Hatrany farany. Nosoratany Axel Arriva, Armampolo, Sinaizy, Bolina, Oloravaka no anome aina ny tantara. nandray feo sy nanatso tosa miaro fi. Izay marina kozina fa aza mody fanina ndrindra karenina. Kefa hoe tena tsy misy kilina firy hoa alina fa solo be ty ve tsy mba azo alamina mihitsy e. Tsy mino an'izany aranga. Alina tontolo ve ny bandy miaritra antsika teto foana ny sécurité ndry dia jinjany kely fotsiny mba sosomendry. Sasaka. Za kosa rangaha tsy maintsy mba mitondra vola mody fa tsy omena an'ity daholo koa ny vola azo koa. Eny ikeko izany fa mba piokely ty dia milamy isika. Efa hoe tsy nisy kilina firy hoa androany ka aiza tsony ara izay vola omeko an'ity eo. Apio fotsiny hoa ty dia mahazo mody ndry e. Koboko angeny fa za efa mizoko miaraka tamin'ndry azy iny. Inao fa sosy be no azo ndray tamin'ireny. Fa za efa razoko ny ve dia hoe be sosorosory be fa aza mila vanina eo ah. Sady passage fotsiny angefa tsy tokilany akory. Aleo za andeha ody fa reraka sady ty atory aka. Dray. Somody zany raha tsy miampy kely ty fa hoaiza eo anao e. Ai, avelao any solobe fa aza tazomina. Io ary ny vola mibandy. Io indray ty fa manao forcé fotsiny. Oka amin'ity poketrako ka. Tsy mivamy prise raha tsy miampy kely le izy e. Oka ho any poketrako fa aza tazomina ohatran'izao sa tapakeo ny tadiny. Atsay, tena nampanendaka vao maraimbe marina. Sa makoelina miady amin'ny zanampiambina zalina tontolo zay? Oka ry solobe fa ty ve adala. Tena karenina zanaka madamo deto sa tamin'ny jolambo to fa aleo atomboka. Oka ho any. Avelon'lahy vehivavy fa zatolo milay ohatran'izao e. Ohatray le ty. Avelon'lahy lesy izy a. Fa mba izako hoe lahy misamy jabaka amin'ny afiranay. Avelon'lahy izy e, zay fotsiny. Lalan'ny lahy zorona sao dia mahita ny Jakob eo lahy zandro kely a. Za le ty tsy andeha raha mbola mitazotazona an'io vehivavy eo lahy. Avelon'lahy aingana izy a. Fa mitadinina amiko koa lahy io e. Mandehana mipitsika any sao dia miditra hôpitaly vao masily leo e lahy le ry a. Za ho atsy miala eto fa avelon'lahy fotsiny poketrany. Zany korangany lahy rehefa mitady e lahy. Tsy mataiza lesy zany a. Ary mipetrany tsara fa tsy te ady amin'ny langy ahy. Aza miady eo ry solobe fa inona ary ty a. Ny pisandry aloha ampinanako an'io bandy io fa miseho milay loatra le ry ka. Ambena amin'izay any ny lahy le ry tatazo. Sady nangaza ilahy ohatran'ny tena zany. Tafiditra daholo le ty zany a. Aiza re lahy zany. Zany ny tontolo be mba natazo ny lahy e. Oay, tena nirotana le tambohan'olona marina. Kaiza e? Maty atanako fa ny tambohan'olona ndray. Marary ny tanako. Tambohan'olona voan'ny lahy teo fa tosary tatazo e. Zany koa mbola fanampy. Ahoana? Ahoana ty e? Ahoana e? Oka lesany zandry kely fa mahay miady marina lahy. Oka fa resy a. Misangana lahy raha mbola anao e. Misangana lesy a. Misangana lahy. Resy a hoafa oka. Tena mifona zandry a. Mifona. Tena mifona e. Satria ny ravan'ny lahy ny tambon'olona dia hoe lahy sy ny alika mivoaka iny. Andao tsika andeha karenina andao. Oay, alika be marina. Alaky! Masitoro maharo misaotra. aza misalasala fa reo mofo e. Misaotra betsaka karenina. Dia tsy nanaiky mihitsy moa ianao raha tsy niara misotro dite ato amin'ny restaurant ato tsika. Isy, maninona nefa mo zany e. Elara mba niaro anahy tamin'ny solobe teo. Elahy koa. Sady tsy nampoziko kinga sy mahay miady ohatran'ireny mihitsy lahy ty a. Tena marina. Zany eo ihany fa iza tokoa aloha ny solobe nitazona kely ny anao to iny. Mpanendaka sa... Tsy zany fa namako mpiambina izy iny ka. Ohatra hoe namanao mpiambina anao ve dia anao erisetra aminao ohatrenty a? Ka tsy ampy ny vola karaha manomeko azy dia niterena aho moka poketrako. Azafady aloha raha be fanontaniana a. Tsy maninona ka. Mpiarany lalao fahazaza sady mpiray tanàna angetsika e. Fa inona aloha no asanao ty e? Dia makaiza foana ianao tsy hita mihitsy ndraindraiky a? Raha mba fantatra elahy mantsy. Ninona ny raha mba fantatra e? Maro a. Mpivarotena ny ahy. Mpivarotena ho enao? Eno a fa aza mitemy mafy elahy so eniny olona ato amin'ny resto ato zany. Tena tsy napositro marina. Raha azoko tsara nge zany dia Jolambo garde du corps-nao ny solobe lazainao fa mpiambina anao iny. Eno a.
Ka misy fetsifetsy sy manararoatra ny kilina indraindray e. Aka ny fafinaretana fotsiny ianao dia tsy alohany ny volany arahany avy eo. Lamody lazainy fa tsy ampy indray ny volany. Tena mibetroka sy manery izay mitady hanambaka anao zany no tena asan'ny solobe iny. Voalazany lahy. Fa za daholo aloha ny tena client-ako e. Fa rehefa miaraka amin'ny olona tsotra vao tena mila ny solobe. Fa dia nahoana nefa ny lasa mpivary tena takan'izany ianao ry Karenina, Ka mila vola ako. Sady leo mifantrana sy fijaliana ny ainako ary maro. Atoranao indray ve izany fa ny vola no ozatry ny fiainany ary ny omba mahio tsy lelafy ny namany. Nefa na fiaza nge ny amalina ny lela tsy atao tsondro Karenina. Iza moa tsy mila vola sy hoe miady isan'andro amin'ny fantrana fa izany ve dia tsy maintsy hoe varota-tena ka. Ka tsy mahita asa ako. Sady sitrapoko koa nge ny nampivary lavo hafa noho ny nataony raika any tamin'ny fahavelomany. Eny antapatatra ny aloha ny toetrandradona rainao e. Ary vavitokana tokony hiadana rainao fa tsy tahaka ny miaro-mena dany efa kambotiray e. Tokony hiadana tokoa kanefa sendra izay ray tsy vanina ary maro ary na tsara azy mihitsy aza ny nahafaty azy. Karenina, sao dia tafahoatra kosa izany teninao izany fa mba raina hitanao masoandro ihany ingy izy iny. Ka tsy niafana tamin'ny lahy nge ny toetrany raiko e. Eny na izany azy. Andraso esoriko ny blouson anaovako dia jereo fa mbola reny ny olatra vokatry ny kapoka sy ny vonina taony ahy. Jereo tsara. Arogaga nga milara mahita ny olatra amin'ny vatako sy ny tongotro koa. Tena nasika tokoa aloha raha tompoko larainao iny. Tsy vitany nasika sy mpamony vady aman-janaka fa sady mamilava ny nanao sipatety sy tero ary zara fa napiditra vola-trano. Reny fe dia mba azo lazaina fa ray mpianakaviana milary. Eny e, toetra tsy mendrika natao hoe ray mpianakaviana tokoa aloha izany e. Lazaiko ny langery maro fa tena tsy mba nahita n'izany fitiavandray izany ahy. Ary izay lehilahy mba nifankatia tamiko noho ny efa ndehibe ahy dia tena taony nahita loza raha tratra ny miaraka amiko. Motsy anisan'izany ve lahy? Herinandro montsy ange mba nifankatiavantsika. Ka nasika be kosa ny dadanao. Vehivavy 4 taona ianao tamin'ireny kanefa dia nirarahany mafy tsy hanadalanao fa mbola tsy tiana nambadina zanany. Ary ny tena tsy zakako dia ilay vavany hoe olo-kafa iny tiako voninahitra fa tsy noatra ny lazao mihitsy. Tsy ela rery ihany fa izay mba nifankatia tamiko dia natao noatra n'izany daholy. Ka lasa basy ranona ariary fito ny nefarako e. Sady tsy tian'ny mpanana ny tsy takatra ny malahelo. Tsy afeniko anefa fa raha nisy ny lehilahy tena tiako indrindra teo amin'ny fiainako dia ela. Marina ve izany Karenina? Tena ny tia ary mbola tia ny lahy ary maro aho. Tava tamin'ny lehilahy rehetra niaraka tamiko elahy ka tsy mety vonoina atao anatiko ny fitiavana ny lahy. Tena tia ny lahy. Misy anefa ary Karenina. Fantatrao fa efa manambady ary tena tiako ny vady aman-janako e. Ka tsy manakana antsika tsy hifankatia miafina nge izany. Miala tsiny ary Karenina fa raha nilaraka tsy azo raofina tsony atsika efa ray mpianakaviana manambady aman-janaka raha teo ka manaja sy tia azy loatra amin'ny farany. Karenina kosa e. Ela tsy te hilaza fotsiny fa sampivary tena tsy itiavany lahy. Nefa za kosa tsy anaiky raha tsy mahazo ny sombim-pitiavany lahy. Mbola tiako nge lahy. Dia izany akery fanjany natara-fidiana ohatr'izao raha tiandreo fantatra. Ve nefa tsy ilaiko miady ny ivelany antsony ianao sao dia maninona any ka. Isa ny tany alehany sazakely sanantsika raha matin'ny olona tany ianao. Za kosa aloha tsy ilaza amin'ny fanjany mbola fitiavany Karenina sao dia tsy mahatoky ahy io izy ka. Sady mety ho tsy olam-body sy matahotra ny hahafaty olona zao izany solobe ny ady taminao izany ka mitandrema mihitsy ianao manomboka izao ry mahazo ka. Aza manandry fa tsy sahanatona tsony solobe fa efa nahazo lesona tamiko lery e. Ataovy tsara aroko. Ary nandray karama hafa aloha nareo androany fa efa laina ange vary tato an-trano e. Volana hofa-trano tsy azo mpangana sisa mantsiny ao. Ka izay zao no tena olana fa mbola tsy nandray volana indray nge izay ry fanjy. Dia ahoana izany? Mba tsy mahampitoana mihitsy koa ny fandoava-karaman'ny orinasa anareo ka. Ataona fa izany ny orinasa tsy miankiny. Vitsy dia vitsy nge mba mandoara-potoana ny karama mampiasa fa miovaova lafo zao e. Dia inona izany ny fitianantsika vary maharo? Ka raha pitsony izay mandray karama ho ny sefinay ry fanjy. Ka maninona moa raha akana kely aloha ilay hofatranao dia soloina raha pitsy fa tsy hitako mihitsy ange izy hevitra e. Isy azy indray any vavandra vao tompo-trano raha vao taraiky eo fa nefa antsika ny hofa-tranony e. Ka tahoana ke fa ny kibo ane tsy mba lamosiny e. Sady
tsy ho tantokongy ny jery andesy ajakely tsy nambary zany mariny fa mitena ny ajakely tokoa ianao efa misy simba ngero maharo ilay kiraro fitondra mianatra iny zany ve dia tsy andeha hianatra tsonoana izy raha tsy hividianana vaovao aleo fa hividy kapa ho azy rehefa mirava rapitso ory maharo kapa ve ny anoloana ny kiraro fitondra ny ajakely mianatra dia anaiky izy ahoana izy ny tsy anaiky rehefa haiko ny manampy tamby azy mba zarina miafy koa izy indrindray fa tsy ampiantaina foana ry Frantsa eny marina aloha izany zay nge ho mahasoa zaza kokoa ny zatra miafy atsika kely fidiram-bola ka inona moa zay karamakely raisiko amin'ny agent de sécurité na mampiambina orinasa ny atsasakarahamako fotsiny dia fa lany amin'ny hofatranotsikako lalala ty fahatrantsika tery maro ka tena enjana kely Frantsa zasy ianao koa moa samy tararaka ny fianakaviana mahantra sady samy tambotsy ray raha teo proviana rehefa mba hanana trano sahaza ho atsikasika mety izy angamo izany fa nofo ririnina fotsiny ka aza miteny an'izany lery Frantsa fa tsy fantatra indrindra izay fitondran'Andriamanitra atsika nakamboky ray ary sika dia manana n'ilay ray pahari-pitsimbina atsika izay tokoa angafa raha ny asarotro ny fiainana sy ny fahasahiranantsika angena everina dia mila kivy anitra indray olona mivavaka ve ndrery Frantsa dia ominoroakivy ohatr'izany ampahafiro ny manitra moa tsika ka ary tsy mba misy asambarana mihitsy ve ny fianandriana kely aza ka aneso oka fa marina ny teonao ka ny arena sy sambarana ho aty ianao ray mpianakaviana tena tia asajakely zanatsika ianao ny vadiko fifaliako sady solondraiko misaotra kely Frantsa dia izao ve ndry vao miditra ny trano ry karaininy marina tsy efa mampiasa loha mihitsy nareo ka mbola ny asa re hafa aza be menimenina ry mama zange tsy zazakely akory ahoana kosa moa any tsy menimenina fa herinandro be zao ngendriny tsy no tato an-trano fa taiza foa ndry io nanaraka sonotany Sainte Marie ako nanaraka sonotany Sainte Marie eno ay tsy teto Antananarivo akory izany ndry nandritra n'izay herinandro izay ka mifitadiavana mazaka maneraka ry mama dia noho tsara fa sonoa be volany raikiraiky tamiko ve avelako andalo fotsiny dia narahako ohatrany Sainte Marie ary vokatra izany dia jereo kely ny ateviny volana etiko nody feza mbola aviaizy reny ioko je ve rety tsy efa tapitrisy marina mafy roa tapitrisa ariary ireo zao roa tapitrisa ie mba be vola koa zany sonoana erandry izany ka izany aloha dia marina sonompanao aferana volamena sy mercure nge izany ry mamy sady mivarotra drogue na hita mamy reny hoe rongonim-bazaha mahery atao hoe cocaïne ireny tena lafo vidy izany sady mipanakarena ihany ny tena mila an'izany ve hitako ny tena natavy ny azahazo ndre avaniko ka mipoaka be ny aferany sady niporte chance ao anazy ony tamin'ny araka taminy dia nomeny vola kadoa akoatra ny vola mifanarahanay rehefa nisaraka izay zany dia ataondry inona zao ireo vola ireo mbola tsy haiko fa voandinika ny ampiasako azy mihitsy azy ao ry mama ka maninona moa re tsy raha manganantsika hotely na tsena kely dia mba vola madio amin'izay ny velomantsika ary tsy mivavy tena ntsony dry mama koa izany dia tsy azoko mihitsy roa tapitrisa ariary ve dia ahatsangana hotely na tsena kely aminareo ka atao masotsokina ka zay kely ananana ny ahiratra mitombo miandalana izy rehefa avy eo mandreraka be izany fa tsy vitako ka ny fivarota-tena ihany mora atao sady ahazoko vola be aingana atao inona fotsiny koa nefa mibika manendrika ananako ny tsy ampiasaiko ahazoko vola dia aleo indry izany mividy tany malemy an'irena mpangady ka izay no ainganako ny vola rehetra azoko tamin'ny vazany na avitantsika n'ity trano misy riany ity ka tsy mijanona amin'io asa koa raha tsy mpanan-karena izany adinonao ve ry mama ny fahanitrana tsy roa amantany ary ny fijaliana nampitondrainy dadantsika mianaka fa avelony zara fa ny hinan-kaniny tsika fa vony sy latsa ny sakafontsika maraina sy ariva leo fahanitrana ary tsy te herika an'izany tsony okarerikarenina fa mangidy tokoa ka mangidy reny nampitondraindradonantsika mianaka ireny aleo tsy manambady raha tahaka an'ireny daholo ny toetra ny lehilahy mba marina moa tahaka ninona moa ny fahaizanao sy ny vony nitondranao takaitra tamin'ireny ry mama za kosa zara fa afaka BEPC dia nalany tamin'ny fianarana fa hoe tsy arantsony ony kanefa ny barafisotro-toka sy ny vehivavy any ivelany tsy nataony tsinitsinina mihitsy tena mafy aloha ireny na ny mivoaka ny trano aza mila tsy ho vitako tsony fa izay olona jereko dia toy ny mifosa hoe iny eo dety vadiny dona mamilava
avela ho any izany fa makarary fo fotsiny ka atorokely aloha fa mbola hiasa indray araha alina Dry, ary everiko fa mba hatory atao trano angendry io any oalina tsy maintsy mandeha ary mama fa misy arabo saodiana izay mifanao fotoana amiko raha riva Arabo Saodiana iza indray zao zany avy any Arabia Saodita izy fa vao tonga any teto Madà ka iny manenarany maniry mafy niaraka amiko izy rehefa nahita mibikako tao amin'ny Facebook fa angamondry tsy mahay miteny arabo sa ahoana ny ifandraisandry taminy ka zanga mahay afa-tsy teny frantsay nanaovako korotaloha reny dia teny frantsay ny fampiresahanay fa izy mahay Oay le ty tsy mitaminy ve le zandry kely nykombaka tamiko tena le re mihitsy iny ka tadidiko fanao ny fahaizan'ny adala ny ala amin'ny totondroko dia nitambohan'olona indray ny vosiny ndrotana ary nyrambasany elika avy eo alala le tiany alefa kosan'le toroa mahatoko tena loatra ela ka sa mandeha irery aty amin'ity tanànako ty amin'izao alina izao andraso tsoko zalaka amiko anaovana iangaretona amin'ny lahy dia hitako izay tena adiny lahy ohatray fa iza koto misaka andalana eto ty avezaka ho aiza amin'ity andro alina izany zandro kely ela ihany very solobe amikisala etsy andehanako zafady tsy mandingana eo ela ary le ry raha tsy manao revanse sika androany amikisala andehanako everiny lafadiniko no nataony lahy herinandro aho nanotra ny tanako tany amin'ny mpanotra sady nitsindrona 5 andro tany amin'ny institut pasteur no nikaikitry ny alika tamiko ka tsy sitrapoko zany fa sitrapony lahy ihanytro sa mbola mitady amiko indray lahy io zao mitady revanse ality fa raha tsy maty elahany io dia mitondra takaitra mody a afiry zalahy amboarina kely ty zandro ty fa miseho amin'ny lahy loatra aza miantso namana anao angareto ny lahy raha tena lehilahy ty rahako le ty zany a ho hitako izay tena fahaizany lahy io zalahy tonga tova fanaovana azy tanatsy dolo raha tsy zolamboto reto takeo raha didia asa vela izesta fotsiny ao ananio leny ty tena tatazo tsy makaiza lety zany fa kosa mivalina zany ahoana tena voa tany lahy zany tonga dia tazomy amin'izao lay tsy raha dao mamitandram-bolo azy ny datinaro le oy tena basy le fa inona indray ty ataonareo ty ry solobe aveloanareo angana izy aleo mba nova zany sany banda ry karenina fa azaraonandry amin'iny mahay mivavy iny tsy misangy ary solobe lasinareo mandeha any soty firiko eo seorakoranga andreo pitsika ry zalahy mbola tsara sandriry elahy le ry fa ratsy zany vita tao ny tam'lahy tsy manina ve lary maharo andray ary to misy raha be ny akanjony lahy vokatry ny dianatsiny zalahy teo reny marary aka teneniko mihitsy ny solobe iny fa tsy tiako zao ka raha tara kely angamana dia efa matindry zalahy teo lahy ao mitsangana aloha dia alefako taksi mody lahy tena mahatra be so dia manahirana zany karenina mariny manahirana ahoana koa ko zany ko fa sy izao ve moa ny fotoana tokony hanaporifoky ny fitiavako ny lahy ka zange ho ary karenina efa fantatro fa manambady saingy tsy manakana tsy itiany lahy zany tsy mety zany fa avelao ihany amin'izao ka aza mba saritiavana tahaka an'io mory maharo ka tsy mety ho ahy raha velako eto ange lahy ka mety hiverenandro solobe eto sady jereo tsy ara ange ty elahy fa maratra be mihitsy so dia tokony alefa ny amin'ny hopitala ry lahy aloha hitsabo teny oko zao fa afaka mitsabo ny feriko any an-trano ary nanomboka oviana moa ianao ty ny manana basipoletaka le arabo clientko izay no naome anahany ty ka mila fahazondalana ange ny fitondrana basy fa tsy etiketi-ponaotra zao izy midemery tanzany fa efa nomeny ahy aloha ty dia ampiasaiko ka misotranao ary aloha namonjy aho fa aleo ahody amin'izay efa hoe alefako taksi ho ahy lahy fa andraso aloha izy taksi mandalo maharo a tena tiako ange lahy aleo dia tsoloko fa na tsy nanambady ahy za dia tsy mety amiko eo asa fivarotan-tenanao io ro karenina tsy varo-tena tsony ara elahy mivadiko ka tara loatra zany hevitra zany fa efa manambady ahy raha tsy misy hevitra tsony ara ny amintsika dia mba iko eo faniriko fa fanirinao iny zany ro karenina niteraka amin'ny laka raha koa ty fanaviana mahazo atika sa tsy avela nifanja miala eto am-pandriana mihitsy fa za raha zao ny mba nahazo repo medikala herinandro efa taitra ianao
Nanahoana izay ilay fanaviana? Efa eo ihany aloha fa miafaka amian-dalana eo ry Fanja. Ary izy ajakely nalaindry tany am-pianarana ka. Nahita ny zanaky ny tongotra amin'ny lalao tokotany eo izy dia varianao. Ve? Tena mbola tsy salama mihitsy ange fahitako ny endrika izany ry maro e. Tsy misy atahorana ny amiko fa aza atao mandrera-tsainy. Tena ohatra mbola marary mihitsy ny fahitako anao ka. Dia nantsy folo be izao angeny tamin'ny vatanao ka enina lasa lalina avokoa ary tsy maintsy nyzairiny e. Na ny endrika ao aza tena lasa fotsiaritra mihitsy no fahaverezan-draha taminao angamba. Ka tsy maintsy ho sitrana ary neny fa aza be eritreritra ohatr'izany dia. Dia moramirainao iry ange izy izany. Nefa tena hita fa tsy salama ianao. Aza be fanahiana ho andriva tsy maintsy ho sitrana ange ho aza e. Oro maro a. Amin'ny fomba ahoana moa ny tsy anahiko ny tsy fahasalamanao ka? Vadiko angenao sady iray mpianakaviana enterana atao trano ka makarary ny haiko raha misy manjoanao e. Eny misaotra andrea aloha amin'izany kanefa alamino ny sendrifa tsy misy atahorana ho any amiko. Afaka mampanantena ary ve ianao fa tsy adiady any ivelany intsony fa tsy tantoko no ohatran'izao ka. Eny kivady malalako mahazo matoko ndriva tsy adiady intsony ary io valalana fidiana rehefa mirava avy miasa amin'ny sisiny. Izany mihitsy mety. Fa ono tafaresaka tamin'ny direktrisy ny ajakely ihany ve ndry andro anitra? Voasaky nilaza aminao mihitsy efa tafaresaka tokoa izay. Dia nikiny ihany ve ny fiangaviantsika hoe anemorana ny fandaovana ny saram-pianarany ajakely ka? Tena tsy nanaiky mihitsy izy ro maro. Izany ve? Ozy izy hoe miala tsino fa rehefa tsy voalohanareo anatin'ny 3 andro eo kalazo io dia tsy afaka ndray zanakareo tsony ny ekôla. Dia tsy maintsy aloha izany ny saram-pianarana io zazo io fa inona moa? Dia aiza nefa izay vola ka. Ilay vola sy kifidianako ny fanafodinao any sisany ao e. Dia ambom-bola tsy ampiandoavana ny saram-pianarany azakely akory ny sakafo mangony fotsiny. Zao e apeo amin'ilay vola tokony hividianana fanafody ho azy amin'ny vola izany fa tsy maintsy mianatra ny zanatsika ary Fanja. Oro maro a. Tsy salama ange ianao e. Ary mety talina empoisonné na vy misy poizina mihitsy no tsy nandratrana ny vatanao. Ka mila mihinana fanafody mihitsy hono ianao ozy izy ny dokotera. Ka ny fianaran'ny zanako no ambony amiko ry Fanja sady didiko raha teo nge izany amin'ny marainy ahy. Noho izany alo avy rapitso ihany ny saram-pianarany fa za tsy maintsy ho sitrana iny ihany e. Tena mba mafy loha mihitsy ianao ity ka. Aiza no isy aretina sitrana tsy miodika. Tambavy no ampiasaintsika fa sery vitanana malao ve dia aminona vatotra kokia. Efa mila tsy ahazaka sy ny fanondrahana tsony ty sandroko havanany ity ka. Tena misy taketraka mora torofana raha vao manondraka ela. Ny voninkazo eto tokotany nefa tsy maintsy tondrahana isan'andro amin'izao maintany izao. Manondraka zaridaina indray ve ry mama fa hariva ny andro a? Efa malaina mihitsy aretsy io saingo faty reto voninkazo gazon reto raha tsy tondrahanako. Sandroko havanana manko tsy dia mahazaka sy ny firy fa mora torovana noho ny taketra tamin'ireny vonina tondra-dona hafa iny ireny. Ka zange efa niteny taminareo fa hanahirana anao io fanaovana zaridaina eto tokotany io e. Ka ratsy be izany tokotany malalaka nefa babangona tsy misy ninino izany ry karaina fa ndry hoe ahoana. Marina aloha izany sady lasa vilà mihitsy ny tanànantsika hatramin'ny isian'ny voninkazo ny gazon volemy mamy eto tokotany eto a. Tena mahafinaritra e. Mahafinaritra be. Mahafinaritra kanefa mandreraka koa ny fikarakarana azoko. Za nefa tsy mba afaka manampy ianao akory. Tsy maintsy mandeha miasa isakariva ohatran'izao foana. Ny maraina fidiko indray moa dia efa tena valaka sady mila matory. Tsy hitako tsony izay hanampiananao. Tsy misy tsindry izany fa vitako miadana eo reto e. Eny e, efa tsy ho ela tsony dia tsy hijaly ohatran'izao tsony mamy e. Aka-panao zaridaina sady mpiambina ny tanànantsika. Izany ve? Eno a. Ka tsy ho lafo be viretsy ny karaman'izany mpanao zaridaina izany sady mpiambina ny tanàna. Ka tsy izany eno andony karama ny fanovinanto mamy. Vinantoko iza koa izany? Nahita vady angandry? Izany tokoa. Sady efa ela ange ihany naniry ny vadinay e. Dia tanteraka ihany ny fanondriako. Ka iza aloha izany vadindry izany e. Sao dia maharo ery ampitandrefana resahindry amiko foana fa vadiny fanjany iny e.
Ary efa niteraka reny ireo e. Ka maninona mora zany indray mba vadiny faharoa e. Sady afeniko mama fa mitoejaza aminy aho ary efa be voka 3 volana saingy mbola tsy hita ny kiboko. Maninona tsara hoe rikala kely ty. Tena marina dina daholo ve zany sa vazivazi-ndrivotra renina. Zany no iziko ho avy tsy hoela ny zavikelinao fa mifaliry madame Odette aza be somonga mahasosotra ireo tsindriva zay marina lazaina amiko ka. Tsy misomonga ary mama fa tena be voka ary tsy iza ny rainjanako fa iza ka imma rehefa mama koa zany. Ka imma? Ie, le araby saodianina netindrindray maraina teto iny moa zany. izy indrindra sady be apombo reny ka misy hoezina raha volany resahana. Tsy niaraka tamin'ny lehilahy hafa-tsony ary mama fa nataony partenaire fixe ary tsy aiza akory ny alehako isan-kalina fa any an-tranony. Ay ve? Tsy naposiko indray zany. Tapa-kevitry ny anambady aho hony izy ary mitaritra ny somary miataka kely ny vilona fa izay hony ny tiany. Doza mantsy anazy hoe ndao hipetraka any aminay ao fa ao ambany rianay misy efitra 3 mipetra-potsiny sady ny reniko tsy azoko ilozana raha teo fa manano telo. Dia ahoana ny navaliny? Tonga dia faly be izy fa efa hitany sady tiany hony ty tanànantsika ty fa kalma amin'ilay itiavany azy mihitsy. Akary no avy kokoa hony ny tambohantsika ary anarama gardien sady jardinier ikojakoja ny zaridainantsika izy. Ay kosa tena mahafaly indray zany ary zay vao tena ho vila marina ny tanànantsika fa say vao mitona ny entany aty izy rehetra. Rapitso ino moa zany rapitso larbe na zany rapitso larbe na alakamisy any izy dia mifindra dia mipetraka aty amintsika fa tsy any amin'ny hotely tsony. Rehefa nikaroka olona iambina tanàna sy karakara ny zaridainantsika zany ry io. Tsy mila mikaroka tsony aho fa efa misy any isolobe ny anarany. Miandry raha mangotraka sisa fa dite kafe sotroinao? Dindringa fa tsy misotro kafe ange rehefa tsy miasa alina fa miasa atoandro e. Tokoa moa ianao tsy miasa alina mandritra ny herinandro ity fa mirava amin'ny 7 alina. Sady mba tiako ery rehefa tsy miasa alina ianao amin'izao feo mahoraka ety amin'ny fokontantsika izao. Fa feo mahoraka ino moa zany fa mbola tsy reko ange e? Adiniko tokoa ny tantara taminao fa nisy fivoriam-pokon'olona tamiko omaly hariva ange e. Ay, fa misy inona hono ake? Miorogoro ny fokon'olona fa tao anatin'ny 10 volana zay dia tsy maintsy misy ankizy maty eto amin'ny fokontantsika isaky ny ampitsony tsinam-bolana ary mitovy daholo ny fomba nahafatesany. Ankizy maty isaky ny ampitsony tsinam-bolana? Eno mba tsy nahatsikaritra an'izay kosa aloha hatramin'izay e. Ka ianao ange miasa foana ry maharo e. Zay aloha dia marina dia hono inona ny antony mahatonga an'izany ka? Dia tsy hay mihitsy fa na ny dokotera aza ange hono tsy nahita ambara rehefa nitondranandreo ankizy marary talohan'ny nahafatesany e. Zany fa tahaka ny ahoana hono no fiseho an'izany aretina mahafaty ankizy izany ka? Ary nahoana ny hoe ankizy ihany ny voaky? Asa aloha fa ankizy kely latsaky ny 5 taona daholo ny maty hatramin'izao e. Ny fisehon'ny aretina kosa dia mitovy avokoa sady tena mampatahotra mihitsy raha ny filazan'ireo tomponjanaka maty tamin'ny fivoriam-pokon'olona ry mahazo mampatahotra ahoana hono izany ka? Ka tonga hono dia mifanintona tampoka ny vatan'ilay ankizy ary miakatra ny voamasony dia mivoaka faroratra ny vavany. So dia mba hambala velona na andro be kosa zany e? Ka ny mpimasy ange hono milaza fa tsy hambala velona mihitsy ilay izy e. Ary ny dokotera koa nanambara fa tsy andro be velively. Ka retin'inona ary zany e? Tsy haiko ry mahazo fa na ny olona aza verevitra daholo mandritra ny adiny roa hono manao krizy mifanintona be ilay zaza sady miakatra ny voamasony. Dia toy ny hoe sepotra tsy avy miaina ry maty avy eo. Tena mampalahelo ange zany e? Fa ny mampivarahontsana sady mampatahotra ny olona dia misy dia tanana maintimainty mifaritra hono eo amin'ny tendan'ilay ankizy kely aoriana ny fahafatesany. Dia ny tanana maintimainty hoe? Eno so dia mba asan-devoly kosa zany fanja? Dia tsy hay mihitsy ry mahary fa misevokoko tany aloha fa nanafatra mba tsy hilalao eny an-dalambe ny ankizy fa samy tonga dia any an-tokotaniny avy. So ihany aloha ny tokotantsika fa mifefy tamboka tsy dia misy ahinany amin'ny ajakely e. Fa ilazako zavatra hoe ianao e. Hoe? Nisy madama ray izay nitomany be fa anisan'ny maty hono ny zanany na dia efa mifefy aza hono ny tokotanin-ry zareo. Zany ve?
tena lasa matahotra mihitsy ary dada amin'io zanatsika io sady mbola tsy ampy 5 taona kosa nge izy e. dia mitombona tokoa ve le fahafatesan'ny ankizy maty eto an-tanàna hoe isaky ny apitsony tsinam-bolana e tsinam-bolana manko androany ary efa samy miandro izay trangy izany ny fokon'olona raha pitsoko aleo aloha modengana fa mba tsy miasa alla fa nirava tamin'ny valo sady tena sasa miandro izay izy mianakako ndry fa olona iza koa miady tany eo amin'ny sampanandalana io kanefa miandro efa amin'ny 7 oralina raha sy fa mandalo iny mihitsy ny lalako modika tsy maintsy ho hitako io izay ataony tsy solobe ve ohatra ny mandavaka tany io e finy ty ataony lahy eto amin'ny sampanandalana eto solobe Ohatray zandry kely marina fangamo hoe lahy io mipetraka ty amin'ny tanànana ety sa inona nahatongava lahy ty ka manao gardien sady sardine eo amboviny karenina letsy ka miasa ondro karenina alako inona no andavanina sampanandalana amin'ny andro alina ty ka manao ny mission ampanoviny fa inona indray ary ty kandany a dia ataoko ry lere ary aza be question ary zandry fa lalana moa dia asiana olona azafady tsy mialy eto raha tsy mazava amiko ny dikan'izao lavaka inona moa zany ty ataony lahy amin'ny sampanandalana eto ty ka tsy idirany lahy zany fa kandrako ty ary lahy sy lahy mandeha mody any lahy le ty ny tokony andeha ody rehefa tsy anazavan'izay ataony lahy eto fa tsy tanàna ny langy eo aty dia ninona nefa lahy angady ty atanako ty sao dia mahita aloha zao ty vavan'ny lahy ty tsy matahotra an'izay angady lahy fa elisana no angaredina tamiko tamin'ny antsa aza tsy nampitsoaka angely ty fa mitadinina mihitsy le ty lahy nitotra mila vany amiko foana mitady fanazavana avy amin'ny lahy fa tsy mazava amiko ny ataony lahy eto zany lela nangady le ty atatazo zany raha mila fanazavana any amin'ny rivotra ly ty zany tono izy anyntolo ty fanampiny ahoana mbola ampiana vely ty boka varesy ary zany re zay ka tady alako tena mahay mikombaka mihitsy lahy fa tena tsy mety laniko mihitsy ary rehefa tsy hanazava ny antony zao ataony lahy zao lahy dia ho folako ty sandry lahy ty tsy ampiasa angady tsony ahoana aolo ty ay ka lazao amiko ary nydika an'izao ataony lahy zao lazao amiko angany lahy angany lahy ahoana hiteny lahy vrasa tyny oka fa lazaiko ry zany tena marina lazaiko lazao ingy anaty fa menany lahy teny anangany sitrapoka nge mandavaka n'le sampanandalana amin'ny alina ohatran'izao fa ka renina sy le ramosy arabo vadiny iny naniraka dia manao koa lahy ka sosy be nomen'le vadiny karenina isaky ny mahavita missionko dia atao inona moa zany ny lavaka vitany lahy ka andevenana antony tavangy kely tony fa inona no anatin'iny tavangy kely iny eto ty hoe tsy haiko fa mandrevona azy fotsiny ny kandrako aloha zany hoe tsy maharaka zay ao anatiny fa iny ary jereo ao tavangy misy soratra fafy aso isokafana any zavatra maintimainty mahery fofona no atao anatiny dia misy sary-bakolo kely vita amin'ny voro-dampy ty tena ody gasy no tao anatin'ny ty tavangy ty ry solobe oay iny taminy karenina anamarina raha vita ny missionko omeo aty aloha ny tavangy kely iny alevokato ry zany fa sao dia tsy mahasosy eo tsy omeko any lahy zany ty fa aleo aloha zay fa nazavaka ohatra fa maninona ty mahary ary ianao koa maninona ty ka anamarina ny fandevenan'ny solobe ny ty ody gasy ty eto amin'ny sampanandalana eto iaza miteny mafy fa so misy mahenao fa tsy ody gasy araka ny voalazan'ny lahy zany indry maharo fa inona ary ty piarova tanàna namboarin'ny vadiko iny fa misy fanahy ratsy mandringana ankizy ange hoana eto amin'ny fokontanytsika ianao ko fa fantatra lahy zany mene fantatro koa aloha fa ity fandevenam-panafody ataonareo amin'ny sampanandalana ity ny tena maizina amiko ka efa voalazako any lahy teo fa fiarovana tanàna namboarin'ny vadiko no aleviny fa raha tsy misy an'ity ange dia ho tapitra maty daholo ny ankizy eto amin'ny tanànatsika tsy mihina an'izany ary karenina somba cause vrai kosa ary miaza zany za be voaka ary teraka tsy ho ely ty very maro andainga an'izany fa za sy mivadiko aza mba manaso ny tanànatsika sady mitsinjo ny zanakay efa hoe tsy mihina an'izany aho ary atsary tanteraka manomboka androany zao ataonareo zao fa raha tsy zany dia hotoriko any amin'ny fokontannareo sady tsy omeko tsony koa ty ody gasy ty mba hoporofony ny asa tsy mazava ataonareo eto an-tanàna eto
fa mifito maraina ny andro vao taitra ala. Da nefa inona moa ny olana fa mba mampiada tenitra ireo deto fa efa elan'ny Zaliana. Ny vola omeny Karaina sy Kahim efa tsy hita izay andaniana azy fa vola re izany. Ary mba ahoana moa no ahitandry zareo vola be kanefa toa zara fa mivoaka ny trano ry zareo ao ambany-driana ao e. Misy mandondona ao am-baravaran'izany fa leo aloha hiarina dia ho jereko. Mety Karaina angamba izany ka. Draso fa ho avy e. Manao mama? Mba matory maraina koa ianao ato a? Nga hisambotra valala manatody any fo maraina retsy a. Salama tsara aloha. Mampisondry. Dia mipetrapetra aloha fa mpangotraka rano amin'ny fatana gasy vetivety dia miara misotro kafe tsika. Velao aloha izany ry mama fa ilaza zavatra mainka aminao natondihako a. Mbola matory maraina koa mantsy Kahim ao ambany eo. Ka so mitady izy raha taitra io. Fa zavatra mainka inona ny tindry lasaina e. Ary boky sy gazety inona daholo ireny an-tanandry ireny. Ny momba ny reto indrindra no atondihako ty ange. Fa misy inona? Mama, nafeniko anao hatramin'izay fa nanao fifanekena tamin'ny devolo Kahim. Maninona tsara hoe ry kely ty? Nanao fifanekena tamin'ny devolo a Kahim. Mantro. Jereo ty boky kely fanaony ambany ondany ty. Dia vakio ange ny lohateniny. Mbola matory be izy dia tsy reny akory ny sotonako anazy tao. Aiza hoe? Ary voasoratra amin'ny dika teny 3 samihafa ty boky ty izany a. Ny lohateny amin'ny teny frantsay eto izao dia hoe le pacte satanique. Ndray, tsy fifanekena amin'ny satana tokoa ve ny dikan'izany? Tena izany mihitsy a. Boky fianarana manao fifanekena sy fivavahana amin'ny devolo io. Dia misy an'ity taratasy kely ity miaraka aminy. Taratasy inona ity? Tsy haivakina ny soratra ato fa ny anaran'ny Kahim sy Sonia amin'ny stylo mena izao ny hitako eto. Tsy Sonia natao tamin'ny stylo mena izany io fa nataony tamin'ny rano mihitsy ry mama. Ny fanazavana vakiako maimaika tato anatin'ity boky ity no nahalalako an'izany. Lozina reto ry lanitro. 5 volana izao mivadiana sy nitokanonay trano tao ambany-driana tao a. Ary nanafelako ny zava-misy marina taminao satria tiana Karena ary mama. Hitako tena mandaitra be mihitsy manko ny mazinoara ataon'ny Kahim fa tsy mety lany ary mitombo ampitoerana isan'andro ange ny vola ao am-batanay. Ka voateo mihitsy ange aretsy mivelom-panontaniana hoe mba ahoana moa ny ahitanareo vola be kanefa toa zara fa mivoaka ny tranonareo ao ambany-rianao. Ka irahanay mandevina tavoahangy kely eny amin'ny sampanan-dalana foana ange Solobe. Maninona? Ve amin'ny alina rehefa tsy nambolana iny no asainay mandevina tavoahangy kely eny amin'ny sampanan-dalana Solobe. Dia izany mandeha manamarina ny fahavitan'ilay izy. Fa zava-dozina koa ty ataonareo ry Karaina. Maninona izao indrindra tsy niteny an'izany tamiko hatramin'izay? Ka miferan'ny Kahim mafy tsy ilazan'izany namin'iza na amin'iza ary mama fa fandroreta Karena ny hono izany. Za koa te hana Karena raha teo. Tena tia vola loatra indray ity ka. Tsy mahafaka hetaheta toy ny ranontsira ange ny areny e. Ary Solobe ve mahalala n'ity fandroreta Karena hafahafa ataonareo ty? Izy aloha tsy mahalala sady tsy mivaky loha fa omenay vola isaky ny avy mandevina tavoahangy kely dia faly ary tapona ny vavany. Boly farena mipakakitay nefa nareo fa toy izy ihany ka. Mpamosavy mandeha alina aza ange re tsy misy mahita ho ny fitenenany. Mama ve tsy ilazako fa vao afaka omaly alina mihitsy ange izay nisy olona nahita dia nanapa-kevitra ny tsy hanoitsony. Na zana i Solobe dia nanaiko koa Kahim. Zay ary le nahiko. Iza no nahitanareo afaka omaly alina izany? Ary tsy atahorana andazana ny fokon'olona ve izao izany olona izany? Mba fantatro mama. I maro anie izany. Maro ny raha vavy miasy. Maro? Eno a. Tsy misy atahorana ny amin'iny aloha e. Nampitandrina anay fotsiny izy mba tsy hanony ataonay intsony dia vita. Tena mampatahotra any dia tia voalazan'ny gazety nateriny mpanatitra isa maraina vao teo ety ry mamy. Fa inona indray voalazan'ny gazety eo? Io. Ohatray. Ary toa misy sarin'ny Kahim eto amin'ny pejy voalohany. Sarin'ny Kahim mihitsy io. Dia vakio ange ny soratra eo ambaniny. Izy no Kahim izay lehibe any jiolahy. Karohany eran-tany sady mpanao mazinoara na mampiasa ny herin'ny maiziny roa. Mikarokazy ny Interpol na ny polisy iraisam-pirenena hatramin'izao. Loza roa fa tena tanto ty ry Karaina. Tahiry jolahy anie izany tsika e.
Ary tsy ho afa-maina amin'izany raha fantatry ny fanjakana. Matahotra marina. Tsy ianao ihany fa zaho koa tena matahotra ry mama. Tsy maintsy voapango mpanafina olomeloko sika regadra raha misy malala sovipetrahany kahiny matao amintsika so. Izany izy hoe lehibe anjolaka roany eran-tany iny. Nango fotsiny mpanao mazinoara azy. Ndry koa tena tia vola sy mahatikarena loatra. Reny afa miteny hoe ndao mba hanangana tsena kely ivelomantsika. Ndry mbola tsy mionona ihany fa ndao ihany. Aza manontany tsy moro mama fa ny vahaolana izao no tokony tadiavina. Ka inona ary ny hevitra e? Tsy mahazo mitaredretra mihitsy tsika raha tiatsika mitsigadra. Asa fa tena vaky mihitsy ny lohako e. Takizay tsy nanambady jolahy sady mpanao masinoa. Tsy matory foana angandro ino mikoka sy mivadibadika ato am-pandriana ato fotsiny ka. Fomba hoana moa na hitako tory amin'ireny resaka raha voatopotrano androany arivorindro maro. Ka na izaho koa zany mba tsy mahita tory mieritreritra antsika hoe tsy maintsy hifindra trano ity e. Ny taona zao no nanofahantsika trano teto ary azo lazaina hoe mba mora ihany ny ofa-trano teto e. Raha mita amin'ny hafa. Sady indray mandeha monja angeny mba nisonitra ny ofa-tranontsika hatramin'izay e. Ka zay nge hoa. Raha ny mahazatra ny tompotrano sasany mpanana roatra nefa dia isa-taona izao izy dia mampiakatra ofa-trano foana. Marina izany e. Nefa ny trano izay sy ny fanamboarana mihitsy fa ny mpanofa ihany no manamboatra an'izay simba na dia hoe tsy avy amin'ny mpanofa aza ny fahasimbanitra. Dia inona ary no hevitra amintsika tsy maintsy miala ato amin'ity trano ity aloha e. Miady mihitsy izany no saiko ka. Ka angamo inona no azo atao fa dia mitady trano hofaina indray izany tsika manomboko izao. Efa nilaza ny tompotrano fa namboatra ny tranony dia tsy maintsy miala tsika izany. Izay nge ny dikany e. Ny tena mampiferinaina angery maro dia mety ho lafo be izao ny ofa-trano hitantsika. Sady lamodin'ny tompotrano ankehitriny koa angeny mampiakatra ofa-trano isaky ny mandray mpanofa vaovao e. Izay kosa aloha dia marina e. Tsy vitan'ny ofa-trano ihany fa ny ataon'ny mpanera koa no tena raharaha be ngery fanja e. Fa maninona koa mimpaneraka? Ka izy indray no manoatra noho ny tompotranoko. Sady akariny ny ofa-trano no tsy maintsy omena vola izy rehefa hipetraka ao amin'ilay trano ianao. Dia ohatr'inona ny vola omena azy? Atsasaky ny ofa-trano na ny 75% amin'ny ofa-trano be izao nge no anjarany. Ahoana tsara? Izany e. Izao raha roa hetsy ariary ohatra no ofan'ilay trano dia tsy maintsy 5 sy 2 hetsy na 2 hetsy ariary farafahakeliny vao karamany manokanako. Ndray? Ohatr'izany mihitsy ka. Tsy efa fanararotana amin'ny mpampiana kosa ve izany? Ka zay nge hoa. Sady tsy nisasatra tamin'ny inona koa izy. Sady tsy azo velivelo ny trano kanefa dia andraisany vola manetsiny be izao. Dia ny tompotrano sasany koa ka ny vola amin'io. Manginy fotsiny moa ny droit de visite 10,000 ariary omena azy na tianao na tsy tianao ilay trano. Efa tsy rariny kosa ny atao mpanera raha izany ka. Izany hoe soa ihany aloha fa tsy izy rehetra e. Mba misy ihany manko no azo ifanarahana saingy indrisy e, vitsy an'isy izy ireny akia. Sady tsy mahavanona ary tsy mitondra makaiza koa angeny fanararotan'olona e. Nefa dia veriny sasany hoe ara-dalàna ny zavatra ataony sady ny tompotrano koa nge tsy tia lala izay ataon'ny mpanerany e. Ny ofa-trano tsy banga na mitombo ihany ny fantany anaziko. Dia raha izany marina. Tena enzany e. Ny mpitady trano koa moa mahity hifindra dia manaiky tsy fidiny izay anaovan'ny mpanera sy ny tompotrano azy dia ohatr'izany foana kia. Mbola ho ela mihitsy ny malagasy vao afaka ny fitiava-kely. Nefa atao ahoana fa tsy maintsy mitady trano izany tsika na tiana na tsy tiana. Fa araky ny hevitra ry maro dia aleo trano mifefitaka an'ity petrantsika ihany no tadiavina. Sa ahoana hozy izy ianao? Ve efa resy tory sahady ianao dia tsy mihaino ny teniko akory. Maro. Ao anao zindrity ao? Matory ary ianao rehefa atory. Tafandrimandry ary. Za zany tena mbola tsy mahita tory mihitsy nefa efa mifolo ora sasany alina izao. Aleo vonoko mihitsy ity veo izay tondoam-pandrinanay ity ka sao dia ilay hazavana koa no tsy hitako tory. Izay efa maty ny veo izy. Ary aleo hiezaka hitady torimaso amin'izay. Ary
fofofofo be anesany rivotra ny tokotany an'izany e. Marina tsy mikotrokotra hatrany varavarana mihitsy. Tadio mahery ve sa rivotra iny? Hoay, tena tafavoan'ny rivotra ny varavarana nefa mety lakile sady misy bara hazo. Indray misy alikaomainty be mijoro eo am-baravarana. Matahotra ny masina. Olona ve sa iny no mandindona mainty be io? Masony mena be fotsiny ny hitako e. Arino fa miditra ny trano le izy. Maro! Misy narifanja ha? Ny voro varavarana dia misy alikaomainty be toy ny olona miditra iny. Aiza izany? Io mijoro tompom-pandriana ny Hatsekely io. Hoay, ny zanako marina. Andriamanitra! Tena mahavariana ny zava-nitrangalinitra fanjaka. Aizako, varavarana nety lakile tsara zao sady nisy barazo nefa dia nivoho azy. Na zaza ge mba gagazy maro e. Rivotra ve dia avo varavarana? Fa nagaga le hoe alikaomainty be ohatry ny tsangan'olona lazaindry izany nge ka tsy hitako e. Ry maro a. Tsy mamorona nefa fa tena nisy tokoa le alikaomainty be ry maro a. Zany ve? Ary hitako tsara ny fidirany no le izy tarafin'ny hazavana avy any ivelany rehefa mivony tanatana ny varavarana. Dia tena olona mihitsy ve ny fahitandry azy e. So dia mba mpamaky trano ary zany ka? Tsy mpamaky trano ara iny hitako iny. Na dia tsy hitako aza ny endriny fa ny masony menamena be anankiroa fotsiny tazako dia ampy hamantarako azy fa olona. Dia zavatra inona ary zany e. Angatra sa matotoka? Tsy haiko aloha fa tena raiko tohatra nahita azy niditra amin'ny tranontsika. Neveriko fa nantona amin'ny fandrianantsika amin'ny vady izy ka nantsona keny amin'ny fandriana ny Hatsekely. Dia inona nataony teo amin'ny fandriana ny Hatsekely ka? Asa na naikitra na hanoroka ny Hatsekely izy fa le masomena anankiroa no tazako nanantona ny loha fandrinany. Dia za iny ny antsoantsona naitranao iny. Dia saika nataony inona ary ny zanantsika ke ha? Tsy fantatro rery maro a. Taitra sy natahotra mafy ka vanta amin'ny voanantsan'Andriamanitra sady nampirehetinao ny veeusy dia nanjavina tsy hitako tamin'ny kateo ilay izy. Ary nisy fofonafo mitofaka be tato an-trano avy eo? Ohatry ny fofon-javatra may izany no fanendresako azy ry nakarary andoha be. Tena fofona sofora mihitsy ny fanja. Sofora? Ary rehefa misy trangan-javatra ohatrany tia fofona sofora ndray dia azo inoana fa devoly izay a. Izany ve aky? Matahotra izany ry dadaka. Firy taona no nanofatsika hatrany tato tsy mba nisy matotoana dia voly izany hatramin'izay. Sady sika nge mivavaka foana isaky ny alohan'ny atory. Inona reny mahatonga an'izao e? Tena mampiorokoditra ka. Aleo aloha naitra ny Hatsekely etsy am-pandriana ny sakafo maraina sao dia tara fidirana mianatra eo izy. Ary mba natoro maraina ny daly izany androanitro. Andriamanitra? Mara? Loza iny ty? Fa misy inona ry fanja ha? Misy inona? Loza! Tsy ireo fa mifanintona tsy akijanona i Hatsekely. Izany ve? Fa inona ary nahazo an'ity zazy ity e? Tsy haiko fa izy mifanintona io sady tsapao fa mamay be andro. Maninona renao ry zanako e? Ty lamba len'ity aloha apetaka eo amin'ny androny mba apidina ny hafanany e. Andrekako, inona reny dikan'izao Andriamanitra? Aza velo fatray zanako e. Fa maninona ianao ry Hatsekely a? Ohatray, mivoaka faroratra hatramin'ny vavany marina. Maro andao tsika monjy dokotera sao dia sao fa sao dia fatany zanako. Andao aingana fefa miakatra nge masony. I Hatsekely hoa. Tavoahangy kely ary mahatonga an'izao e. Andraso aloha ariko vetivety any kabinety tavoahangy kely ty fanja. Vetivety. Ho aizy andray ary ianao iny. Marariny ao azy zanako e. Andraso vetivety aloha vetivety fotsiny. Andriamanitra, fonjereny zanako fa zafelo faty. Mba ianao mivavaka raha sitrako fa tsy fokony zanako. Amindra aminay ianao ry tompo. Sy tano zanako. Nanao nisy tato.
tonga izany le mifanitotritona sady tsy miakatra tsony masony. Sa nataonao inona ny tsy manao krizy tsony izy ka? Siako ro maro fa tsitako tsony izay hevitra dia mivavaka ho azy aho. Mivavaka ho azy aho tamin'ilay anao mivoaka teo. Dia hitako ny atsikelikely ilay krizy. Saika matiny zanako marina. Ary zao vao mazava amiko fa le tavoahangy kely nariako teo zany nahatonga an'izao e. Ka mbola tsy nazavainao tamiko inge hoe tavoahangy kely inona tokoa iny e. No tsara ary afa anysolo be sy karenina mantsy izy iny e. Ary nalaiko. Matory be tsy mahatsiaro tena mihitsy zany ka inona ao ampandrinanareo ao? Ie, fampatoriana sady fandehmena mahery vaika angeny nataoko tamin'ny ditehan'ny sotrony teo e. Efa tsy mahare izy ambonin'ny tany tsony izy nilozako matoa zany niakatra ty amin'ny mama ty. Ary solo be ve efa manao an'le lavaka? Miady lavaka mihitsy izy ao ka. Fa rehefa vita moa dia miakatra ty izy milaza amintsika. Ay kosa, atao ahoana fa voatery hamono ankahininy tsika rehetra raha tsy teo voaroro sy gadra mandra-pahafatitsika koa. Tena mafy amiko ny hamono rainy zanako kanefa voatery araky ny teninao ty ry mama. Tena mariny. Ka tsy ho afahamaina mihitsy anie tsika mianaka raha fantatry ny fanjakana fa mipetraka ato amintsika le jiolahy rain-dahy malaza eran-tany. Ny ano fanafodiny dia mamono azy ary mandevina azy ato an-trano ihany. Nalahelo ery ahy teo nijery ny fanamboarany solobe ny lavaka andevena azy dia naleko niakatra ty ambony riana ty. Ka tsy maintsy ao ambany rianao izy ny alevitsikako. Fa afaka mitaona entana mifindra ty ambony rehefa voalevina izy. Ifindra ty mihitsy afa tsy mapetraka ao ambany rianao tsony ako. Ary nahita simao andalorana dalazy ve solobe rehefa vita ny fandevenana? Maleriva ihany inge izy dia efa nasaiko mividy e. Tsy maintsy lalorina simao mihitsy ny dalazy eo a. Dio ara mbola hosorako savoka rehefa maina. Teo ny venareo mianaka e. Ato zay efa vita vela lavaka nataony ty ry solobe a. Efa vita fa iantsonareo zao ny akarako aty. Tsara izany fa ndao amin'izay ara vino iaingana ny vadin-dririka renina. Tena marina mafy ary mama raha mba ho vitako ny hamono ny kahiny ma. Ndry koa izany manao varotry ny manany tena ka raikitra voatery kofotrako. Za kosa aloha tsy mahavita sao dia izany anteherandry eo e. Ory mama dia za be voaka be ty indray ve ny anao an'izany a. Aleo rangahy namboarako azy rehefa tsy zanareo fa ataovy milay fotsiny ny saosiko a. Ataovy mihitsy ry solobe fa ataoko matevina ny karamany ty a. Sady ty ihany koa ny ena ametraka azy ao anatin'io lavaka be io e. Dray, vitatsika izany fa tsy taitry ndry e. Ary tonga dia mipitsika avy hatrany koa raha vao vita ny fandevenana ny kahiny masao dia traingo mipiray eto amin'ny tanàna ny bandy a. Dray, hipitsika ndositra ho aiza moa le kely ty. Eny tokoa. Inona ny blème moa raha isy tany sany amin'ny takona any ny tenanay madame Odetta. Ary mianaka koa ane tokony kisaka kely mandra-pahaloha e. Ohatra ny hevitra mety tokoa izany ry mama. Aleo miala eto dia hipetraka any amin'ny tsy tantinany Tomasina aloha. Sady tsy maninona raha any no miteraka ny zanako e. Eny tokoa. Sady efa andro vitsy sisa dia efa ho teraka indrety. Fa ty kosa ry solobe tsy mahazo mandeha izany fa hitondra anay amin'ny tomobilina. Dia miara-mipetraka aminay any Tomasina fa aza mitetika ny andositra eo. Mokozy vely ty e. Fa tinga nahazo permis raha tsy zasy kahiny e. No zany dia tsy mahazo misaraka aminay fa miara-mipetraka aminay any Tomasina ty aloha. Mandra-paharaka ny voalazany ty teo. Siorakora nga fa ohatrany milay ane izany vovoan'ny Tomasina izany e. Dia anio ary ve sara pitsy izany tsika no andeha ho an'ny Tomasina e. Raha afaka pitsy kosa angamba fa mila miomana tsika e. Sady izany mbola tsy maintsy andeha hividy fanampina kojakoja hiterahako. Izay izanyko. Rehefa milamina ny kozinareo dia ndao vitaina amin'izay rangahy ny amin'ny rakahiny mafamilona loatra ka. Andao ary tsika hitina fa mandeha ny fotoana e. Dia veloko boy raha mety ilay lavaka nataoko amin'ny efitranonareo ty ry karenina. Ohatry, eny e. Mety any aloha ilay izy fa mety ny habeany a. Fa io ve tsy marivo kely? Tsy marivo izany io rangahy. Zao na ry madame Odetta. Tsy marivo io fa atonony tsara ka. Eny araka. Fa hono a. Inona izany ny hamonoana ny kahiny fa mandeha ilay fotoana rangafa izy. Ameo amin'izay ilay antsy lava lela ao an-dakozia anareo ao andromako ny fony dia vita e. Ndraso vetivety ary. Ahoana mety vety? Ao tsara ty ka. Sady mesa maranitra be mihitsy fa aleo naovako azy. Ohatra efa miratra angeny masony izany rehetra efa nisava angamba ny herin'ilay fampatoriana ny mendry azy. Ato ve ny anary solobe dia mbola malemilemy le fanafody iso anahirana eo a. Tsy taitry ndry fa tonga dia ny fony avy hatrany ny kendreko e.
Elao maletina kaemba! Tena tsy mahajery ary mama. Maty izy aho e. Maty somatsara ny indri sady nalaky ny nanaovany solobe azy ka. Zany. Ao e. Ai kosa. Ary iry no masony mbola mivandravandra be ry solobe fa mampatahotra mijery azy ka. Efa nahiriko ny masony e. Ny antso mitsatoka eo amin'ny tratrany mbola tsy azo isorona raha tsy efa ao anaty lavaka ilay sao dia mandrika be ranotrano ny rahany. Zany tokoa. Dia mikisa amin'izay aloha nareo mianaka hibatako an'ilay risy andevenako azy ao anatin'ilay lavaka e. Efa mandalo eo tanàlakely ihany fa aleo aloha tsy amin'ilay pavion fividianako mofomamy atsy mba hividy ho an'ny fanjasiajan-kelika. Sady efa ela mihitsy izay tsy nitondrako mofomamy izy mianakako. Dia ary tsy karenina ve ty misotro ronono eto amin'ny mpivarotra mofomamy eto ty e? Maro fa maninona ty ala? Nividy mofomamy eto ka. Salama ve aloha e? Salama tsara fa ianao manahoana ka. Ary teny efa lehibe nge izany kibonao izany karenina e. Efa tsy ho ela dia hiteraka letsy isotro ronono ve aloha elahy komandiko e? Aoko izao fa aza misahirana mihitsy ianao ka hividy mofomamy fotsiny dia andefa maso to e. Nanomboka oviana koa ary ty mihafahavy ty ry maro tsy manaiky an'izany aho fa aleo hikomandiko ronono efa hoe aza misahirana ho apio tasy ray any madamy ty rononoko ty dia ohatran'izay koa ilay gâteau teo masoto fa io ny ronono lahy dia io koa ny gâteau misaotra betsaka arika. Tsy misy isorana rehefa mazoto sady ohatran'ny valabalaka nefa fahitako an'la zany tena somary reraderaka kely mihitsy aloha fa tsy afianiko e. Dia sahazan'la zany io ronono io za indray tsy haiko fa lasa te hisotro ronono foana tatoato dia eto foana mifalehako avy nividy fanampina kojakoja hiterahako amantsy izao. Ay kosa. Efa tsy ho ela zany dia tonga ny vahinkeliko. Tena tsy ho ela tokoa fa andro sisa no isaina ka. Renoko fa ho faly amin'izay ianao izao fa hananjanakako. Faly ihany aloha sangy faly tapany tsy azoko. Raha elany ray anjanako vao tena feno ny hafaliako. Sarotra ny hantanteraka an'izany karenina efa samy manambady ary efa samy hananjanaka tsika izaoko. Kanefa ohatra manantena hatramin'izao fa mbola ho rainjanako ela. Aza dia miretirety eo rery karenina. Endray ary aveza aloha ela valabalaka io avy ny asa lary nirava tamin'ny valo maraina dia mbola nivezivezy nitady trano fainako. Zany nga mitady trano faina nareo? Eno fa maninona fa hifindra trano zany nareo no tena marina? Amboary ny tompony ny tranony dia tsy maintsy mialo zay sady te hanonitra hofa-trano koa nge zany izao ilay tompo-tranonareo dia efa nahita sa mbola tsy nahita fa lafo be daholo nge ny fan'izay nijereko nefa le trano hitako hoe tena tsy mety aminay akory ny volako fotsiny tangosa amin'ny mpanera amin'ny droit de visite fa ianao ngahoana taleta amin'ny mpanera mihitsy aloha mandokadoka ny trano lazainanao fa mahity ahazo vola izy ka zay mihitsy dia nefany ary efa mijeriny ao anatin'ilay trano ianao dia tsy araka ny dokadoka nataony akory ny atsaran'ilay trano dia mivolanao fotsiny lany nomena azy nanaovana visite tsy efa mahakivy mihitsy ty afetsifetsena sy fanararaotana ataon'ny mpanera sasany ty tena zao za mahita trano any lafa azakivy zany marina very karenina izany trano zany ka ao ambandrianay fa izandray ary efa nody any an-dafy ange le vadiko ary karazany sarako izay satria tsy nentina anaraka azy zany ve za sy mama mipetraka ao ambonindriana fa ny ao ambany mipetrahana sy le vadiko azonareo ivalaparana tsara tanàna koa mifefy raha teo tena vaovao tsara zany ka ary niofany aloha ohatrinny tsy asiantsika olana fa ataontsika mitovy amin'ny ofa-tranonareo izao ihany tena misaotra betsaka arikarenina fa tena irak'Andriamanitra ao anay ianao aleo hanomana ny etakelinay zay dia raha pitso dia tonga dia hifindrany aminareo ka sady efa maina sy voahositra savoka koa amin'izay le dalazo nandevenana ny kahiny mamaly sa tsy mety zany hevitra zany ka ohatra to lasa sena vetivety teo ianao ry karenina tena mety lesy mbola mieritreritra zay gâteau tsara hoentintsika mody
telo mianaka moa nareo? Telo mianaka izay kanefa aleo za ihany no vidiny anaka. Isia prime lesa volany lava zany hividy azy dia miara-mody amin'ny tomobiliko sika rehefa lany ny ronono lahy. Ohatra hiara-mody amin'ny tômôbilina hoe? Ie, fa nga efa manana tômôbilina koa ianao ka? tomobilina le saodianina vadiko tao le zany tena janony ho anahy ary solobe ny soferako fa miandry ary amin'ny parking ry izao. Solobe hoe? Ovinoko ve ty izay tandofandriny ity sa ahoana ry Fanja? Aleo rehetra mandramaraina mihitsy ry maro fa tsy misy ijereko any ajakely rehefa tsy mahita tory Fa nga momba ity tsy mba matory mihitsy amin'ny alina sa tapohan'ity trano vaovao ity ka? Asa aloha ry maro fa vao mary angatsika mifindra tato ambany riandrika renina tato ary tena sy nahita tory mihitsy aho maly an'liny. Otry, fa inona ny antony ry Fanja? Tapoha trano araka ny voalaza teo ve? Tsy haiko ry maro fa vao maty ange ny jiro dia ohatra misy olona mandehandeha izany afaka ity trano ity sa ianao tsy mba mare? Olona mandehandeha? Tena tsy mba nahary an'izany aka. Tena koa tsy inona be torimasoko miherotra ohatra n'inona tamin'ny sivoralina mahery kely tahaka an'izao indrindra nge efa nareo olona namindra eraky ny trano fa ianao tonga dia resy tory So dia mba nieritreritra ny lasa lavitra kosa raha mahatonga an'izany nieritreritra nge mahamisavy indraindray ry Fanja mety tsy ho izany mihitsy ka aleo ary aloha andramana vonoina kely ty jiro ty andrenesako an'izany hoe olona mandehandeha rano-trano izany asanoko andramange efa mivonoko izao mivezy fa hoenotsika eo raha misy mandehandeha marina dia tandremo ary ianao sao dia matory eo aza matahotra indri fa mbola lavitra ny torimaso ka aro izay ary ilay izy fa ino tsara nge enao izany eny tokoa sady atao amin'ny efitra misy antsika ato mihitsy izany zavatra mikasokasoko ohatrany hoe mandehandeha izany nefa raha voarehatra ao izao efa izy io dia tsy ahita ninonina ianao ao fa arehatra ary hoe zay tena tsisy ninonina tokoa sady tsy retsony ilay zavatra nandehandeha teo dia andramo finoana indray nge ny jiro fa tsy miverina indray ilay izy daso ary hoe fa maty izao ny jiro mivezy nefa tao tsy misy ninonina tsony tsy fandriana ny ajakely ve izany mihovitrovitra tapaka izany ry mahazo izany mihitsy aleo arehitra aingana ny jiro zay fa mazava andrekiako tsy herenao fa mihovitrovitra toa misy manetsiketsika mafy mihitsy ny fandriana n'ilay zaza nefa tsy misy tanana manetsika koa eny tokoa alaivo izazy io ry maharo atory eto amin'ny fandrianantsika ka aleo marina findra eto amintsika roa izy fa ohatry ny hafafy izao ka mbola mihovitrovitra foana ny fandriana ny ajakely na dia efa mirehitra aza ny jiro nefa izy matory be ampatoretaka aiko aty amin'ny rindrina ty izy iny ary izy raisy ao zavatra iny ary mampihovitrovitra ny fandriana kely io andraso eo jereko ny ao ambaniny ao dia jereo anao raha sainao fa za aloha matahotra ka tsisy ninonina mihitsy ato ry Fanja nefa nge dia mihetsiketsika be foana ilay fandriana na dia tsy tiako azy dia ina ary ny tena dika an'izao matampoka nge ny jiro maro fa aprety dia avy aty ka to tsy mety mirehitra koa ty vezy ty izany tananao ve za mamanala be ny tsapany sandroko izany zary mbola mitady torsa atao anaty tiro aratoko fa tanan'izy ty nisy namelaka temaina mafy be ary maharo andriamanitra inona izany ohatra to nirehitra tampoka indray ny jiro ary inona ny nahazo andry teo nisy namelo temaina ho any tarehako teo narary amin'ny mihitsy izany misy dia andratsa-tanana mihitsy mifaritra amin'ny tarehandry maninona izany ary mahagaga fa vao ny antso an'Andriamanitra indray dia niverina ny rehetra ny jiro sady tsy nisy ninonina tsony inge maharo ahoana aza fonona tsony ny jiro tendao hivavaka fa tena misy tevolo na angatra ty trano ity dia mahagaga
gaga sy mahavariana izany zavatra tantarainareo izany ry izy mivady a. Ka na za koa aza mba variana amin'izany ry mama. Kanefa ngery izy mianaka dia zava-marina sady tena nisy tato ambandriana tato izany zavatra tantarainy maro anareo teo izany. Tsy afeniko anareo aloha fa tsy tamana ato amin'ity trano ity indray izay ary Trano tsy nisy lolona angatra nefa ne ty tranonay ity hatramin'izay. Matoa izay mipetraka tato foana. Dia mieritreritra ny ala ato amin'ity trano ity izany nareo. Sany mihitsy aloha nefa nieritreretinay saingy mbola vao hitady trano izay io. Kanefa ka zava fa na firy andro mipetrahanareo teto dia niofa trano tsy banga ihany ny alohanareo a. sao dia tsy mety koa izany madama Odety na tsy ampy herinandro aza ve nipetrahanay tato dia tsy maintsy hoe mandofa trano feno zaika a. Izany mihitsy ry maro a. Tsy nisan'ny andro fa ny anaram-bolana no mikaoty. Ka tsy hitako koa ange izay lolona angatra ninona anareo ato e. Za sy mivadiko mihitsy no nipetraka tato ambany-rihana tato dia nilamina tsara tsy nisy neninina izay. Na izay koa zange fa aleo mitady trano azy reto e. Kanefa zakanay ny zava-niseho tato satria tsy miforononay akory. Ka tapa-kevitra hiala ato izany nareo. Efa tapa-kevitra mihitsy izay aloha fa tsy afaka niala ny an'io dia an'io satria mbola hitady trano araka ny voalazako teo dia saika mba Mifanaraka aminay amin'ny vola tokony alohanareo ve raha miala ato? Izany indrindra tompoko. Efa mazava ny fifanarahantsika raha vao niditra tato nareo e. Niofa trano iray volana feno ihany ny tsy maintsy alohanareo na firy andro nijanonanareo ato. dia ahoana re izany voatery andro ny farany volana fandraisako karamange izany izay vao afa miala ato e. Tsy ampy andoavanao fa trano iray volana feno intsony mantsy ny vola eo am-pelantananay zaoko. Ary maninona moa nareo raha mampiasa odilolo dia vita e. Azonareo atao mampiasa fatobolo na fingotra dorana na ravin'ambiaty atao eo amin'ny tolanam-baravarana. Andramo ihany aloha e. Marina mihitsy izany. Ary matoky anareo hiambina an'ity tanàna ity koa izay satria misy dia tsy maintsy alehanay a. Fa andeha hoaisinareo raha tsy mahadiso. Eny tokoa Izay indray aloha dia tsy azonay ambara aminareo e. Fa dia matoky anareo mivady fotsiny izay amin'ny fiambenana ny tanànantsika. dia mety hoe maharitra firiana izany nareo ny tsy hoeto ka. Tsy voafetra e. Fa isolo be no irahanay itsorika niofa tranonareo eto amin'ny farany volana raha mbola tsy tafaverina izay. Dia amin'izay koa nareo manome azy ny lakile any trano raha toa ka tsy hipetraka eto intsony fa efa nahita trano. Izay a. Eny ary madama Odety mazava izay. Dia izao koa ny zava-dehibe farany. Eny tompo. Aza dino ny manadio tokotany sy manondraka tsy tapaka ny voninkazo rehetra ndro maty a. Izany ve madama? Akanareo anie izao no mipetraka eto e. Noho izany adidinareo no mikojakoja n'ity tanàna ity. Mba hafinaritra toy izao ahitanareo azy izao. Ka sady gardien hiampy tanàna ange izany izay no zaridinia karakara ny voninkazo-nareo ary mbola andofa trano ihany koa dia mba rariny ve izany a? Fa mihevitra ny hipetra-potsiny anga zatonareo ny tsy karakara ny tanàna ka. Tsy mipetra-potsiny izay fa manofaka. Ary ny trano ny fanarahantsika fa hofaina efa tsy ny zaridaina ihany koa akory. Ka izay mipetraka eto ny tompona andraikitra amin'ny tokotany sy ny zaridaina e. Sanareo tsy hanitsaka tokotany fa nidina eny ambony tafo isaky mivoaka. Ka tsy izany kosa ange fa tsy misy fary mahary fa izay no izy a. Adidinareo no mikarakara n'ity tanàna ity mandra-pialanareo eto. Ary tandremo sao tsy aloha ny hofa-trano a. Izay ny afatro. Andao amin'izay koa andery mama fa so atoandro eto ampiresahana eto fotsiny ity tsika ka. Nataoko ihany tsy tantaran'izany tamin'irery fanja. Nefa dia izany voalazako andry izany avokoa ny resaka nataon'ny karenina tamiko isaky ny fionanay. Tena manam-pitiavana anao izany izy matoa maniry mafy anan-janaka taminao e. Ka redirediny azy ny mampivarotra anazy fotsiny dia sakana lehibe tsy azoko hifankatiavana aminy na dia tsy nanambady aza. Maika moa fa hoe misy andry vadiko sy ajakely zanako. Tena marina ve izany ry maharo? Anjarandrino ny tsara raha tena raim-pianakaviana tia sy manaja ny vady aman-janako tokoa hatramin'izay na tsy izany velively. Fantatro ary tsapako aloha ny fitiavanao anay mianaka e. Saingy naninona ary ianao izao vao nilazan'izany tamiko momba nareo sy karenina. Samy marina rehetra tokoa tsy mahafilaza. Ka niveriko fa mety hoe tsy hatoky andry ary iova ny toetra nalalako sy nitiavako andriko. Mahafaly ihany efa izao fahalasana an'izao ka izay no antony tsy nisalasalako ny tantara tamin'indry fa raha mbola teto angizy dia naleoko tsy nitantara akory mba hampiadatsaina andry. Eny ary misaotra anao any tantaran'izany tamiko. Takatro tsara fa mbola fitiavanao any tsy nitantaranao azy hatramin'izay.
Mahatoky ianao ary maro sady averiko indray fa na dia manitra azy sika dia ny fitiavanao na rena siasambarako. Samy kamboty iray sika ary ianao koa ny solondraiko amiko. Misaotra ary fanjavady malalako tsy ny vola makarena tokoa aloha no mahasambatra voalohany ao anatin'ny tokantrano fa ny fitiavany ary tsy ny fampidiram-bola fotsiny no didiny indray fa ilay voalazany soratra masina hoe ianareo lehilahy tiavany vadinareo. Tiapiko hoe aza mananjanaka afaka ohatry ny naterako tamin'ny fadinao. Aza dia manitatra eo moa ry fanjava. Fazifazy izany fa mety ho marina kosa. Tsy any eo amin'izay ary ve atory fefa isasaka angamba ny alina fa varian-dresaka teto sika roko. Efa miraika amby folo sasany alina tokoa zao koa. Sady ve? Eny soa ihany aloha fa tsy miasa raha-pitso sady mba amin'ny herinandro ambony ianao vao miasa alina indray. Tena ohatrany tsy ho vitako ngeo maro ny atory eto amin'ity trano ity. Izany ve? Ary aza finoana mihitsy aloha izy fa anao hirehatra foana ka. Tsy hamono azy mihitsy ana dia efa eto amintsika roa azy aza kely ny natory sady matoka n'Andriamanitra fa efa nivavaka talohany natory angentsika teo Marina aloha izany fa misy antony inona moa izay fati-bolo sy fingotra dorana any rehefa tsy misy ny finoana. Saingy olombelona ihany moa no tena ka tsy maintsy matahotra indraindray. Ohatray ohatry ny mifotrofotra misy manetsika indray nge tsy fandrina ny aja kely itsy Eny tokoa ro maharo. Zero Andrikako sady mihamafy ange izy izany eno so fa tsy nampatoriako totsony ny zanako marina mafy. Matahotra ry dadaka. Tena tsy azoko mihitsy ny dikan'izao ka marina Dia ho toy izao foana ve izany ny ainatsika tao amin'ity trano ity Jereo fa miaingainga misy angela fandriana kely Maro ary toa misy olona mipetraka eo amboniny io. Izany mihitsy tena misy olona mipetraka manatrika antsika eo amin'ny fandriana ny aja kely io Fa izy io arovy ra izay Andriamanitra arovy amin'ny sandrina mahery izay tompo. Zereo fa vao mainka mijery ety amintsika izany sady mampatahotra miaingana efa mipotika be izany eo ambavafony indray ohatry ny misy raha mivoaka. Andrikako ary manino izany tanana izany toa manondro ny eo ambany fandriana ny aja kely ry maharo manondro ny eo ambany fandriana ny aja kely tokoa. Inona ary ny tianao lazainy? Inona ary? Ohatray nanjavona anakay izy teo toa tsy hita intsony ka lasa ve? Nasa koa aza tsy nahita azy tsony fa nanjavona vetivety teo nakay zary. Tena mahazendana ary fanjy ny zavanseho alinika. Lolo ve sa mahatoto sa inona mihitsy ny misy ato amin'ity trano ity Aleo atao hoe lolo kanefa lolo-nisaka. Eno Ary manino sika ny tsy ampatoriana isan-kalina zao? Trano tena misy lolo ity ry maharo Ary izany tsy natafapetraka ny karaina sy ny mamanontady dia ry zareo lasa nandeha iny. Ka na isy olobe koa aza angamba ange mety mahalala ny fisian'ny lolo amin'ity trano ity fa ny fiheperan'izy mianaka tsy resaka amintsika tena fetsy aloha ry zareo ka marina Inona ozy izy ianao mafetsy azy? Ka tsika mpanofa trano iray ty no lasa mpiambina ny trano be ny misy lolo sady mpanao zaridaina niko fa ry zareo lasa nitady fininana tsaratsara sy milamina. Zaho manana hevitra ry maharo Hoe ahoanaka Andaotsika tory any andro mamanay manomboka an'io fa tena tsy zakako tsony ny matory ato. Tena mba marina ka tsy hafa miala eto angentsika fa boby voafandrika Fa maninona ozy izy ianao? mbola misy etandrin-karenina sy ny mamana eo ambonindrianako raha sanatria tonga mpamaky trano maka ny entana rehetra eo dia tsy maintsy tsika ny enao amarany zareo dia hoenjana be amin'izay Sady tsy amena trano reny mihitsy aloha ny anondratsika ho piray tsy kombakomba amin'izay namaky ny tranony eo ka izay mihitsy mantsy noho izany tsy hafa miala amin'ity trano ity tsika fa dia miandro ny farany volana andoavana ny ofatrano vao miala eto amin'izay zanytro Mafy ty fahantrano ty ka tena mafy akia raha mba voalohantsika mialoha mantsy ny ofatrano iray volana dia afaka ny ala tatsika ohatran'izay ary tsy voatery ampitrano misy lolo ohatran'izao koa fikarakarana ny zaridaina amin'izany mango ny fotsiny tena fetsy marina ry zareo maharo ka fa hono ary fanja
marina aloha no ambanin'ny fandrinany ajakely eo io fandrina io foana matsingeny mihetsiketsika sy miovitrovotra isan-kalin'izao sady le lorona matotony sy eo alina anie ohatry ny nanondrona eo amban'io fandrinana io eno nefa za tsy mahita nininao isaky ny mamafatrano fa mba mijery ihany ary so dia mba misy ody milevina ary eo zany fe ozy izy ianao ka hitandre tsy misehoseho foana iny lolo iny fa misy antony matony eo ambany fandrinao mitondrotondrona zao andro tsy fiasako anefa aleo jereko ary ho adiako mihitsy ny eo ambany fandrinao ka zany ho adianao ve eno dia ho sombanao zany ny tranon'olona tsy mampaninana ny mividy sy mandalorana ny ato ambany fandrinato rehefa afapo ary fanja avy aloha ampeo anakisaka nyity fandrina kely ty zafady dia mba akisao koa isy izy io ohatra am'izay mba hodiniako tsara manko izay ato zay hitanao fa tsy misy nininona koa reto mahagaga fotsiny dia izy to mandomando ohatrany tsy mety maina tsara io sady maimbo-bongolo angamba izy zany ty faritra mandomando ty mihitsy ny tsara adina sady ohatrany hoe lalitra sy mahavoaingana angizy zany fa misorana savoka fotsiny zany ve izy ireo fa voakakisako amin'ny tanana fotsiny dia miala ho azy ange le soma tanao io eny tokoa ary tonga dia tany eo ambany miseho fa manify ilay simona petany taminy eno omeo azy afady ange kofafy eo anjorotany io ikikisako azy amin'ny taony ange tsy ary zereo indri fa tena mora miala ange le soma ary ohatry ny tany voaingana ny ato ambaniny ohatra mahazo sady misy fofona fahafa mivoaka ange zany oay fa ino io zavatra mipotro io no mahazo tena tsy napoisiko fa raha tsy atanan'olo ny reto mipotro reto ry fanja andriamanitra eno misy fatin'olona milevina ange ao zany ka mety ho zany mihitsy fa nde aloha alay vole angady kely fihevona zaridaina iny dia aza avela hiditra ty atrano ajakely fa avelo izy laloany atokotany any any andras fetifety ary tena mazava kehitriny fa nandevin'olona tato atrano tato arokarenina sy ny mamany dia nampiraisiny zareo efitra tamin'ny maty tato zany zay hatramin'izay tsy anaiky an'izao vita mora kosa aloha maro tsy ny angady kely eto aty ary efa mity ve ho varavarana io efa nidiako mihitsy sao dia miditra tamiko hiatsakeloko sady efa nafarako mihitsy izy tsy hitritra aty ka leo adina moramora ihany aloha ahitana an'izay razana amin'ny levina ato ambany ato mofona maimbo be izy zany io fa mipotra ny akanjony tena fatin'olona fa tsy zavatra fa mihitsy ry maharo sady fatin-dehilahy lava be fahitako azy tena zany tokoa ka laso aleo aloha esorina mora ny tany aveto dia mipotra ny endriny lozina retiry lanitra oay io fa miseho ny endriny tena fatin-dehilahy miendrika raby milevina atao amin'ny efitranontsika ry mahazo ary tena ny avelony nanangatra tamintsika foana hatramin'izay zava-dosy ty marina mafika tsy maintsy hampandreny manam-pahifantsika ary fanja aingany ianao beky sanak telo koa ve dia dozy ary matamodety aleo raha ngamba ampiana ray atao vatindalana aza metalatala eo ry solobe fa tsy manambola ividianina labera ho anao tsony sady maika hiakatra isika ka tsy lavitra tsony ny tana vilona fa veto moramangana isika zao efa hoe tsy misy vola tsony fa tapery io tavoangy farany io dia ndao amin'izay tsika hiala eto amin'ity hotely ity ka sorandray ary za nefa nanantena fa tena anao aro zazy ianao fa nazo zavokely sady boay kely tena milay
efa mba mivido anao ato eo fa rehefa miona ianao sy Karen dia izy indray angatahana roza azy sady efa hivoaka amin'ny maternité izy raha pitso e. Tsika ry ty mbola sainy akany carte bancaire fa adimy tany amin'ny vilonako. Efa ny aminy efa misy chèque azo miakana saosy. Ka tsy te hilahatra eny amin'ny banky izy isaky niaka vola fa karta ny aingany sady aka ny copie naterahany koa nge ny tena hikaratsika ny Antananarivo fa misy ilana azy. Fa fetsy kosa aloha Karen na nalalana nangam-bola tany amin'ny banky nandritra ny fidiram-bola be azony tamin'ny Kahim maty. Marenina ry solobe fa tsy ilaina miteniteny ny anaran'ny Kahim mihitsony ianao fa so misy maheno zany a. Ay tokoa moa tsy azo kozina ny anaran'le ry fa ho hain'ity international ny razoky. Ndao hivoaka fefa mamo ngambe ianao tia ka tsy mahatambava ntsony ka. Ndao ndefa efa lany koa izay ny labiranao. Ok madama. Mekarato anaty daba ary ianao fa tonga dia taka amin'izay tsika. Ka voe varavarana taoriana idirako e. Dia maninona koa ianao izao tsy mba mipetraka ato amin'ny devant? Tsy mahavatana mipetraka eo amin'ny devant fa taoriana ihany no tiako ka. Surary fa lasa tsy mijanona ntsony tsika raha tsy any amin'ny vilona. Dia mba eto mora izy io solobe fa tsy mirimy mafy ohatran'izao ianao a. Mbola tsy mahatoky ny fahaizany bandy mijoko daba foana ve nareo e? Nefa iza nitondra anao sy Karen tany Tamatavy iny fa tsy izao bandy izao. Ekeko fa mahay mamily fiara ianao fa mba ataovy moramora ihany fa somary miolakolaka sy be camion nge ty lalam-pirenena faharoa ty e. Tsy taitra ianao madamo Odette fa bandy maivony ety a. Ary mivoana izy amin'ny boîte à ganzambe toa misy sarin'ny Kahim mipotra io e. Eny tokoa le ty. Ary mba tsy fantatro ny fisiany tato hatramin'izay a. Misy zandary mpisava fiara ireo aloha ireo. Dia ahoana raha misava fiara ato izy ka mahita ny sarin'ny Kahim mito? Tena tsy hitako mihitsy hanafenana ny ty-sary ty nefa efa tena akaiky reto botikireto. Ary toa tsy nijanona kory ianao nefa sakana ny zandary ny fiarantsika. Ka ny sarin'ny Kahim mane mbola ty hitanako ty fa saika eo rovidiko nefa zalabodeka manakana tsika. Raha vao nijanona teo a tsy maintsy kobondrilero ny ty-sary ty hatraingotsika. Jereo anefa fa lasa nanaraka antsika amin'ny motorina ry zareo sady manenjika mihitsy. Kakilosy ty marina. Dia aloha efa mpitady kely eto fa tsy misy ho azo mizany eto raha pointy e. Fa manina nefa raha mijanona ry solobe fa tsy mandeha mafy be ohatran'io a. Tena matahotra anie zahy e. Almenao fa ho vereziko reo e. Izy koa ny voasaringotra amin'ity sarin-dra Kahim ty. Saly ianao migadra raha fantatra fa nanafina sy namono an'le risika. Ka tsy hamelan'ireo zandary ireo anie tsika raha tsy azony. Sady ireo aloha ireo indray kosa misy zandary mpisava manaraka. Tena losy ty marina. Eny tokoa le aza. Na tsy misy fiky ty fa aiza ary no ale. Ao aoriana misy zandary manenjika, ery aloha koa misy manakana. Fa avilinao aiza ny fiara izany ry solobe a. Camion be anie intaminy e. Ary moramora ry solobe a. Aleo adofotra ty rabovy dia samy miala. Ary tao naharitra ela be ny tianao tany amin'ny polisy ry maro. Efa tapakandro mihitsy. Ka nga ny polisy manaiky ny andehananao izany raha tsy mahazavy amin'ny tsibolea ny zava-detraka e. Zange ty tena sahiran-tsaina ery e. Efa saika nakany amin'ny postro ny polisy mihitsy any jerenao. Noho ny fahailako ve? Izany mihitsy satria nanaso dia noverin'ny polisy fa ianao indray no namono olona dia nitasoniny ihany. Zay ke. Sady tsy te hiditra ao an-trano koa fa teto an-tokotany foana ny andrenao inge. Zany ve kely fanja? Tsy te hijery an'ilay fatina rahaba sady ilay fofopaty. Sady aja kely koa tsy tiatsika hiditra ao dia nalaoko ny aranalao tamin'ny teto foana. Ary tafatory teo ampifondringa izy zany. Vao nitambatambasaka fa nitomany hividianana mofo izy io fa nona be ony dia natory no mifazany. Efa miray ora tolakandro zao ka. Ie. Mbola tsy nisakafo zany nareo mianaka fa dia miandra teto ambody azo teto foana. Izaho kosa ry dada ny andrahoana sakafo amin'ny fatin'olona ao an-trano ao a. Eny, izay aloha dia marina. Iasa kely koa tsy maintsy hidongy anaraka ao vao miditra ao a. Za azy eto miady saina hoe mbola ao amin'io trano misy faty io avy isika ny atory any io alina. Efa nalamiko tany amin'ny polisy zany fa afaka tsy matory ao tsika manomboka androany ka. Ay. Dia any andro mama zany tsika ny atory. Tsy maninona mihitsy rano ny tindrika. Fa hoana ry maro.
ahoana ny resaka tany amin'ny polisy tany? Nazavaiko tamin-jareo ny zava-nisy rehetra ka le boky mainty sy ireo taratasy hitantsika niaran'ny levina tamin'le faty eo zany no tena nalava ny resaka sady nitazon'ny zareo any moa zany reo Ay, nitazoniny any le boky sy taratasy? Dia inona ny resaka ry zareo taminao? Voalohany aloha dia Araby Saodiana le lehilahy maty eo fa tsy malagasy. I Kaim manao anarany ary efa ilangeo ny Interpol na ny polisy iraisam-pirenena nikaroka sy nampikaroko azy. Fa naninona hony? Ka raibe ny jiolahy tany ivelany tany ary gadra nandositra zany io Kaim io. Zany ve? Losa marina. Ary anisan'ny nahasarotra be ny fikaroana azy nge ny fampiasan'ny herin'ny maizina amin'ny mpanao mazinoara azy. Anika afaka ny findra firenena tety sy tero izy. Be vola be zany izy matoa afaka mifindrafindra firenena ohatran'izaniko. Ka sady manana kaotim-bola miafina any ivelany izy no afaka mamorona vola amin'izay firenena alehany ihany koa. Ary tena vola fa tsy hoe vola santoko zany Ahoana ny avitany azandro maharo? Ka amin'ny alalan'ny herin'ny maizina ihany fanja. Zany izy nge tsy le mpanao mazinoara tsotra ireny fa tena nanao fifanekena tamin'ny satana mihitsy ka zay riny dia tanteraka avokoa. Lalina indray zany Ny fakafakaina fa fanaovana mazinoara sy fifanekena tamin'ny satana dolo na le boky mainty na reo taratasy niaran'ny levina tamin'ny Kaim. Azo antoka fa izy ny vadiny Karenina ary mbola Karenina ihany no namonina nampamona azy sy nandevina azy tao an-trano tao. Ka tsy ho voarory amin'izany ve Karenina? Tsy hafa-bely iny. Voaroro mihitsy satria karazany nanafina Raibenjolahy sy ny reniny satria nahalala ny fisian'ny Kaim nefa tsy nanatona manam-pahefana ohatrantsika izao. Zay vao azoko ry maharo Hoe ahoana ke? Nandositra zany ny halandro zareo teto reny? Ka nandositra tokoa aloha zareo kanefa ho tratra tsy hoela sady injinjany nataony teto amin'ny fokotany tetoko. Tsy azoko. Fa inona koa no natao teto amin'ny fokotany? Ka reo ankizy maty teto isaky ny ampitson'ny tsinam-bolana ne dia noho ny herin'ny maizina nampiasain'ny Kaim sy Karenina. Maninona ry maharo? Zany ary na isolobe aza mety hoe tsy nahalala akory fa fandrohitan-karena amin'ny takenankizy ny nalevin-jareo teto an-tanàna teto reny. Fandrohitan-karena ny Kaim zany le tavoahangy kely nalevin-dry zareo teto an-tanàna teto? Zay mihitsy Dia ny aina-kizy kely no takalon'izany fandrohitan-karena zany? Tena zava-doza. Tena enjany misy formule na raiki-poy momba an'izany mihitsy nge hitanay tao amin'le bokin'ny Kaim ary mbola misy fomba hafa koa ary raha hoe hitady vola sy harena amin'ny herin'ny satana. Mahatsirafina sy mamporokoditra izy zany ka na hijery ny endrika ilay Kaim ao an'efitranon-tsika aza tsy ho vitako tsony ry maharo Ka tsy maintsy ho avy eto an'io dia an'io ihany nge hono ny mpitandro ny filaminana naka ny fatiny ary izy polisy ambo ny tetana ny ty mandra-pahitanandry Karenina. Dia ahoana zany amintsika? Sika kosa mahazo miala eto amin'ny tetana ny ty manomboka ara-pitso sady afaka mitady trano atoritsika ny olona ihany koa kia. Tsara kosa zany fa aleo any amin'ireo mahamaritsika ny atory Tsy maninona ho ara izany ny tindre. Fa aiza ny tia maro? Tory any amin'ny hotelitsika mandra-pahitantsika trano fa tsy tiako ny anelingely olona any amin'ny mamako na any amamandre izay ny tena marina. Ohatra maharo Ahoana ke? sao dia atao dia adala ianao ka hotezitra. Aiza moa izay vola nofana hotely atoritsika kanefa vola ividiananana saribona 10,000 ary sisa ny atao trano? Avy tany amin'ny polisy dia nandalo tany am-piasana nakavany Satsakaramaka. Dia olanitsika ny amin'ny hotely kosa ve? Kanefa betsaka ny ilana vola nge Anja matoky ihany fa mitsinjo ny fiainantsika tiako ny vady aman-janako ka tsy foko ijaly velively andolo tsika hitady sakafo efa naona zao nareo mianaka ka ndao azy efa trano izay ny lasa kanefa mbola mahare fofopaty ato amin'ity hevitra ity foana ny oroko hatramin'izao ka ty lavaka ty mihitsy nge mitahiry izany fofony izany na dia efa nisoron'ny fanjakana tato azy ny razana efa simbiny dia tsy maintsy sasana daholo mihitsy aloha ny lambantsika tavela tato fa mahanara-pofona be ilay fatoka dia izay voasasa aoterina ny andromama mandra-pahitantsika trano ho faina aloha
nefa dia roviana indray tsika vao hita trano romaharo ny avony sakaraha manalainao azy ty volany sahady Zany ve kely fanja? ka tany amin'ny hotely foana angetsika amin'ny natory Eny, marina aloha zany. iza moa ny solany vetivety ilay vola izay fividianana ny sakafosika azy zao tena mampiady ny saiko mihitsy fa efa kely sisa ny volaoko In'Andriamanitra foana no manampy antsika ry fanja. Ndelo sasao ny lamba andeha sady mbola haka ny aja kely avy mianatra ndre zaoko. Za kosa nototra nyity lavako ty amin'izay fa efa azo totofana amin'izay olony araka ny tenin'ny polisy malika. eny azy maro anao fa ka aloha ty blousantine anao ty na dia efa rovitra aza fa ohatra ny mangatsika ny andro aleo hidiko mihitsy ny bokotra ty Ndry, iza koa zany mamotra ny sady miditra zany Za ihany ry Maharo way ka raina miaraka amin'ny zazakely Ary tonga tampotampoka ianao sady tsy nandondona akory. Ka maika be ahy ary ahoana moa ty lavaka be nataonareo atao tranoko ty Aza mody adala eo ry karenina ianao nandevona ny vadinao tato indray ve mametra mpanontaniana aminay ay nampiraisinao efitrano tamin'ny razana tato zay ary rehefa mba nitaraina fa hoe misy lolo ty trano ty dia mody ny lavinao ny fisiny tsy mahateny ianao ka efa fantatrareo zany ny marina ka inona moa no lazaiko eo fa nataonareo aiza fotsiny zany ny fatao anaty lavaka tao dia ny polisy ny tsara nytaninao fa izy ny nakazo tato e polisy hoe eno fangana mpandre amin'ny polisy nareo ahoana koa moa izay ny tsy hampandren'ny polisy sa tianareo voasaringotra tamin'ny fanafenanareo fatin'olona tato tsy fidy ny any ery fanjany nampamono ny kaima sy nandevina azy tato e tsy indri manko ny tamin'ny toerako fa iza ny nasainao namono azy ka solobeka dia iza zany zao solobeka ary maninona no ianao rery ny tonga eto miaraka amin'ny zazakely maty angery reto solobe sy mamy maty eno fa naninona ry karenina maty ny filozam-piarako ty tany amin'ny lalam-pirenena faharoa zareo raha ny rahako aka zavatra taty an-tranoko afako maly lozy zany marina ny vaovao tafahita lavitra ny nahalalako ilay accident ary efa any amin'ny tranompato ny razana saingy za aloha tsy samakany aso mifanehatra amin'ny polisy any dia mamangy amin'ny fahoriana aloha zany zay moa tsy mba manana fahita lavitra dia tsy nahalala an'izany tsy mba afaka ny ahita tava farany andreniko tsony onjoonjoko sasa mirery sisa ny fiainako manomboko izao tsy rery zany ianao ry karenina aza-baina aloha ny men'Andriamanitra nyity zazakely trotronao ty ny men'Andriamanitra ny fara tokoa aloha dia inona moa zany zao no ataonao ka akan'izay entana kely ilaiko ao ambonindrianao fotsiny dia aka ny alahy ihany koko aka ahoana moa fa tsy azoko zany aka ny laho any amin'izay aleako ary Maharo anorina ny fiainam-baovaotsika dia sahanao ve miteny an'izany eto masika eto ry karenina sa inona mihitsy ny fiheveranao marenina eo koa ndry ry fanja za angeny tia ny talohandry tsy maintsy miteny satria za ny vadiny tsy hainao izay mifankaty tamin'ny herinandro monja fa iny ny abo tompony eo efa nylazaiko ary mbola averiko aminao nefa ry karenina fa tiako mivady aman-janako ary tiako hatramin'ny farany ka tsy misy hatakaloko azy ireo ilahy koa nge fa tiako hatramin'ny farany ary tsy misy mahakosika amin'ny fitiavako ny lahy zany hatramin'ny farany inona moa ty resahanareo hatramin'ny fara fofonaiko ry fanja ary eo ko fantatra koa ry karenina fa lamba nakoa ny anay ka fato ny sarana hatramin'ny fara fofonaiko koa ny itiavako ny lahy ary manambola ampy abiedana ny lasy mity zanako ty sady lara teo ny tiako rainy vola azy tamin'ny herin'ny maizina ve redoredo marary sainany ianao fa vadiko mandrakizay Maharo ary tsy hananjanaka fa tsy aza kely zay ejereo tsara ary ty basipoleta manondro ndry ity rehefa tsy avelandry anaraka izy karenina ity no anaperako ny datin'andro ndry ary hoentiko manaraka Maharo zato firina amin'iny fahazany vadiko hoe aleoko mahatoan'ny vady aman-janako toy izay anaraka anao sy ny adalanao ry karenina rehefa tsy mety elahy dia hotofiriko amin'izay sady tsy ahy elahy tsy any fanja zato firina ry karenina fa ely zany tiako ny vadiko ary mila azy koa ny zanakay aza maika fa tena hotofiriko ary ho faty tokoa ndry rehefa izay ny tadiavindry saingy mbola manontany ny lahy ary maro anaraka hampahatsorana ve lahy dia tsy ho vonoko ny vadiny lahy sa tia lahy ny aminoko azy vo anaiky lahy
ka namatinao aza le izy dia fantary fa tsy hanaraka anao velively mihitsy ahy e. eny ara fa ho hitantsika izany e. Fanja dia sanao tokoa mantsy nitivitra azy ry karenina. Ary tandreny no fihetsika sy no manaraka Karenina? ho kamboty eto izanakareo. Maty mifadiko marina. Tena tsy vanina ianao hoe tsy vanina ho a Fanja. Izay lozanao ahy. Izay lozanao ahy Fanja vaty malala koa. Fa efa vita letsy ny aminy atsika sela indray izao. Filo koa raha tifirinao hoe. Asirenina polisy ahoana kosa. Izany izy efa renao izany fa tifiro aho a. Tsy hanaraka anao noviana fa tifiro. Angamo nareo reto ny antso polisy tena losy tia marina tena tsy napoziko kosa e. Tsy fantatrao fa misy polisy manao fanamiana sivily tsy lavitra nyty tranoty ary mitily izay mivoaka sy miditra ato. Ka namatinao azy zay dia tsy ho afa mandositra trony ianao ary miandry anao ny fonja amin'ny mampamono olona anao tato. Tiako loatra laka tsy te hamono ny lahy maro sady fantatro koa ny fahalemena lahy. Fahalemeko ahoany tsy azoko. Mora antra sy mangorako ny lehilahy ka tsy hatato ny famonoko an'ity zazakely ity raha tsy manaiky mifandriko farany alohan'ny atongavan'ny polisy eto. Fa adala ve ianao mamono ny zaza nateraka ao adala. Efa eto amin'ny loha kely ny basoko ka lazao amiko raha tena tia ahy lahy dia tsy hovinoko izy. Tena vehivavy adala tia marina adala. Zahay ny fandriko farany fa rehefa tsy ilaza lahy fa tena tia ahy mandra-pianisako 3 dia jereo kely ny tifirako ny lohany. Isa Karikarenina. Roa. Aza vonoina izy fa zaza tsy manatsiny angero karenina. Tiako ianao tena tiako ianao fa aza vonoina izy ry karenina. Aza vonoina izy misaotra lesa. Za koa tena tia ny lahy ary raiso dia tezao ity zazy ity fa elano efa hitako sy tiako rainy zanako hatramin'izay. Rehefa tsy hita izazy lahy dia aleoko vonoina. Tsy aza vonoina ho any zazy iny fa omeo tezaiko omeo anahy. Manaiky lahy zany fa ho rainy ary ho tiany zanantsika hatramin'ny farany. Eny manaiky ho rainy ary ho tia azy hatramin'ny farany. Eny ary tia ary izy raiso dia veloma mandrakizay lahy ary maro malalako. Karenina tena tify tena tamin'ny basy izy maro. Avy nanolotra n'le zazakely tamiko Karenina dia nitifitra ny tenany ary teo amin'ny lohany mihitsy nikendreny dia maty avy hatrany izy. Efa izany nahafaty azy. Niaraka tamin'izay dia tsonga ny polisy efa da ny roa moa nandinika ny fatin'ny Karenina fa ny roa nandinika an'ilay sady niteny hoe mila entina aingana any amin'ny hôpitaly zao dia zao ty raha ity fa mbola tsy maty. Ka tairana angeny ihany andrean'izany Izany very maro. Eny ke tena neveriko fa efa maty ndre. Torana tsy nahatsiaro tena fotsiny. Tsy maty ve ny vadiko hoe amantsy an'ireo polisy dia tsy maty ozy izy le ray fa maratra mafy ka mila entina aingana any amin'ny hôpitaly. Tena nahoana fihetsem-ponao no nalala fa tsy maty Ohatrany hoe nisy entana 100 taonina izany niala tamiko avy hatrany Fanja. Toy ny nanofy ana hitandry ny batainana ko amin'ny fiaran'ny polisy ary nentina aingana taty amin'ny hôpitaly. Mbola sitrak'Andriamanitra ny hahafaty ato amin'ny indro maro. Eny mbola tsy sitrany tokoa satria ny bala voalohany nety efa tamindry dia tena ny fanandrify tamin'ny bokotra akanjo teo amin'ny tratrandre. Soa aloha fa bokotra vily izy ka nanalefaka ny fidiran'ny bala sy nampijanona azy teo anelanelan'ny taola tratrandre ho ny bokotra Nanafitra tokoa aloha ilay bokotra vita amin'ny blouson jean nanaovako saingy tsaroako nararibe ny tratraka ry tonsipitra tsy avy maina. Soa koa fa nentefa teo amin'ny sandrindry ny bala faharoa no indry ny atsambotra tamin'ny bala voalohany angamba na i Karenina no tavozavoza fitifitra. Kanefa raha tara fitondrana andry tety amin'ny hôpitaly dia mety ho maty noho ny fahaverezan-draha be loatra indry Zay ny fandehana. Fa nefa mbola velona somatsara ny fadonao maro. Ary makasitraka sy miteranao koa fa ray-pianakaviana marina ianao ka tsy hisy atakalony akohonanao. Misaotra ry Fanja. Dia misaotra n'ilay bokotra vita amin'ny akanjo nanaovandry koa ka. Ary salama tsara ve azakely ihany? Salama tsara izy ka. Sady eny amin'ny mamandringa izay zao no mipetraka
malahelo anjanako aho izany ry dada. Ilay zanakarenina koa izao eny Andrimama. Izy no mitaiza azy zao ary tiana ohatry ny zafikely raha ny fahitako azy aloha Tsara izany. Efa tsy androko izany izay voahany ety amin'ny hopitaly. 3 andro azy ny tety. Tsy maintsy voako ny hopitaly foana nefa aza maika atovy aloha izay salama any Fa mbola misy etantsika tavelany nefa ao an-tranondrokarenina ary misy zavatra tiako menanao. Voamaly ny nandalo tany ka sao dia ireo kiraro vaovao tsara tarehy hitako tao anaty vatantsika izany lazaindray izany ka izany tokoa. Aiza ny hitanao ilay izy? Hitako tao. Efa nimangy sy nividiako anao ry andro maro Zany gaga ary lasa saina nahita azy omaliko. Ka fetany indray any andro any ary nikasaiko atao surprise ho anao kanefa za ty mbola ety amin'ny hopitaly ka tsy efa nanolotra azy akory. Miarabanao hatratra ny fetany indray aloha. Tena tsy naposiko. Misaotra betsaka ry Fanja. Etsoroako ny vadiko. Tsy misy fisaorana fa rehefa faly ianao dia faly Fa taiza aloha no nahita an'ilay vola nividianana an'iny kiraro iny ho ahy mbola tsy nanaovako mantsy ilay iziko. Tsy misy ahinao ny amin'izany fa raha tianao ilay kiraro dia mba hanaovy. Tena tiako mihitsy ka. Fa ny hoe fomba nividianan'ilay azy ange ny tena mahaliana ahy. Namidiko ange ilay kavina volamenako sady mila vola hividianantsika sakafo no tian'olotra fanomezana anao amin'izao fetany indray izao. Fanja anjarako ange no mitady vola ilayntsika ary tsy voatery hoe hanolotra fanomezana ho anahy izany ry. Tsy nisaina an'izany ry nalailonao ary tiany ho fitiavako anao fotsiny. Mba jero efa simba be ny kiraro anaovanao ary simba fitototoana tetsoterony ka tsahanao izay hamelomana anay fa dia manjanaka ao no fitiavanao anay. Ka adidiko amin'ny maharay-pianakaviana ange izany ry Fanja. Ka izany indrindra no tiako anehoana fankasitrahana anao tamin'izay vitanao ry dada. Ary iz'Andriamanitra nampiray antsika ange ho mba sy hitahanao mandrakariva. Eny akary fa misaotra. Tena lehibe sy manandany zamiko izany tenin'ilay izany. Ary tiako koa no milaza amindray fa miain'ny fivavahantsika Andriamanitra ary mivaly aky izany ankehitriny. Mivaly? Mivaly ahoana no tianao lazaina fa tsy azo? Aleo rehefa tafavoaka ny hopitaly indray dia asehoko andreny an-trano ny fanomezana lehibe azontsika. Fanomezana? Eo anoloan'ny vavahady menamena io nge izay no ajanona sofera azafady fa ngatsika ty no mipetraka fa tsy any Andromama maromaro. Ty no misy ny trano vaovao faitsika sady efa voatonako aty dolo ny hitantsika ry Fanja. Hay ve? Ary tsy niteny tamiko ianao. Ka mba ataoko surprise ho andry izany ka. Andeotsika aloha ary hiala ny taxi dia ao an-trano miresaka azafady ty le volanao sofera dia misaotra betsaka. Mba tsy napoziko indray ty fifindrantsika trano tamiko ty ry maharo za zao mihevitra fa hivantana eny Andromama tsika. Ho avy eo ry zareo miaraka amin'ny zanantsika rehefa avy fa efa hita nyty trano ty fa mandrosoa aloha ry Fanja. Mandrosoa ato indray tsika no mipetraka ka ahoana ty indray ato. Tena tiako aloha Izany ve? Nefa nyty trano vao hitanao ty ve tsy ho lafo be ry maharo? Eny somary lafo kely ihany aloha fa tsy tafahoatra be nefa tsy manino izany satria tsy hipetraka maharitra ato ankehinsika sady mety tsy ho vitantsika angeny andon'io fa ndra lafo sa hoanao izy ianao? Marina mihitsy izany ka ary aleo manamboatra rangeto izay hoe manofy marina aloha izany nefa aiza ny vola anaovantsika trano ka tonga eo indrendritsika ary mipetralo ndre ndaso aka zavatra kely fa inarany tikan'izao tena tsy azoko mihitsy ka ao
Jereo fa reto le fanomezana lehibe azontsika izay lazaiko an'ilay teny amin'ny hopitaly. Reo. Fa inona ny ao anatin'ny sachet kely iny? Ao jereo ao e. Andriamanitra! Mahazo? Fa volabe avesy ireo? Aveza ho ary volabe ireo? Mitony tsara aloha fa sao dia tapaka lalan-drà io e. Vola madio 20 tapitrisa ariary io ary fanomezan'Andriamanitra ho antsika tamin'ny alalan'ity singa taratasy ity fa vakeo. Ao vakeo nge? Taratasy kely ahoana koa ty? Iny e. Ao. Karazana chèque misora-bola 200 tapitrisa ariary. Ina ny dikan'izao ro mahazo a. Tahirim-bola ny karaina sy kahima visa avesa. Vola 5,000 euro eo no azontsika avy any an-dafy ary raha vadika vola malagasy zany dia mahatratra 200 tapitrisa ariary ano any. Ory mahazo a. Ahoana ke? Iza ny an-dafy ny andefa vola alina 10,000 euro na 200 tapitrisa ariary atsika tena zavo tsara aloha fa tsy mazava amiko mihitsy ka. Zao e. Nanahirana mafy ny Interpol na ny polisy iraisam-pirenena ny fikarohan'ny kahima izay mpanoma zinoara sady jiola rain-dahany cuisine maneran-tany. Azondry? Azoko tsara. Noho izany dia nomendry zareo valisoa 5,000 euro izay mahasambotra ny kahima na manoro izay misy azy na mbola velo io izany na maty. Izany ve? Ka vola avy amin'ny Interpol io azontsika io raha tiandro fantatra zany e. Zay. Manonofy ary ve izany ry mahazo? Tsy manonofy ndry ary tony eo tsara ho any fondry. Sy mba napozikozika izao ny ahazo vola avy any amin'ny Interpol ka. Any Lyon any Frantsa ny fohibeny ary tamin'ny 7 septambra 2027 ny orenany. Mahatratra 470 ny firenena mpikambana sy miara-miasa aminy dia anisan'izany Madagasikara. Ka ady amin'ny fampiororona sy karazana sanjola maro ny saniny hatramin'ny cybercriminalité azy. Tena mba tsy napoziko ka. Mba masony. Ka afaka maly zany nandraisako ny vola fakasitrana ao antsika noho izao hoe nanoro ny toerana anisan'ny fatin'ny kahima dia izao hitanao zao. Andrekiako dia atao ahoana moa izany ty valisoa be azontsika? Ny 20 tapitrisa ariary ihany aloha izany ny entiko nodio e. Ny ambony nanokafako tahirim-bola antsika any amin'ny banky. Kosa? Ka asa raha mety amindry fa mikasa mety-ampelana amin'ny asako fa nangana orinasa kely ivelomantsika ko. Rehefa mety aminao ry dada dia mety amiko. Ary maninona aloha ny tsirikaraina sy ny mamana nahazo an'ity valisoa be ity fa tsika? Mambolana maro ange kahima ny afina atao mindrokareniny. Kanefa tsy nampandray ny manam-pahefana tahaka antsika ry zareo fa nanampy azy tamin'ny mahazinoara indray aza ny natao satria jamba ny fitiavam-bola tafahoatra re. Ve ka efa nandondona teo ambaravarandry zareo ihany ty vola be ty fa tsy fantany akory. Nanafin'olombeloko ary zareo nefa enjehan'ny lalàna izany ary efa nivoaka ny gazety koa nge ny momba ny kahima nefa tsy nivakiany tsara fa natao mijery maika e. Hanika ny fahamonona sy ny fanafinana ny fatin'ny kahima indray ny namaka azy ireo. Dia fanjarantsika izany nahazo an'ity valisoa ty ry mahazoko. Izay mihitsy ry fanjara. Ohatrany tsy hitako izay lazako ny hafaliko sy ny fomba hisoraka an'Andriamanitra. Nefa tsy maintsy aneho fisaorana azy itsika. Raha nitaona hifindra tao amin'ny trano nisy lolo iny mantsy karenina dia lazaiko fa irak'Andriamanitra ary izao vao tsapako fa tena marina tokoa izany. Indra mahazo tena ray mitsimbina sy mitantana antsika tokoa Andriamanitra ary mitsimbina antsika hatramin'ny farany. D'accord FM nanolotra anao teo. Hatramin'ny farany. Nosoratany Aksiaro. Arriva Armandou sy
Fonaise, Bonina, Oloravaka no nanony aina ny tantara. Nandray feo sy nanan-totosa miaro fi. Hatramin'ny farany.